Raba natia miaraba ni Abrahama, raba ina manokana. Ny matoflo taly general ny fondrona sodiaty anisan'ny sokatsiko isan'ny personnalité publique ianao mandeha ihany resaka. Ka ho dia hoe salama tsara ve ianao tompoko? Satria mandeha ny resaka momba ny fahasalamanao a, patiko hoeny malagasy androany hoe salama tsara ve ny filoha taly general ny fondrona sodiaty. Miaraba anareo terimenada dia miaraba ihany koa ny mpijerintsika manaraka an'izao fandaharana izao. Salama hitanareo zao andre Madagasikara ary tsy mbola nanana olana ara-pahasalamana mihitsy a hatramin'izay ka hatramin'izao. Maratsiraka tompoko. Eny ary manamafy ny araba ho anao Andriamatoa Mamiravatomanga amin'izao ary mankasitraka anao ihany koa nanaiky ny fanasana teny Melada amin'izao fandaharana manokana izao. Eny ary tokolasy tompoko vavy fiedintsika anomboana ny fandaharana manokana dia oronany sary fohy mahakasika indrindra ny vondrona izay tantaniny Andriamatoa Mamiravatomanga arao ary tompoko. Araky ny horonan-tsariny Andriamatoa Mamiravatomanga mankalaza ny fahatelo amin'ny telopolo taonany ny vondrona izay tantaninao fihinanao azo lazaina ny bilan ary inona ny anton'ilay hoe telopolo taona tiaoriana no ankalazaina ny vondrona izay tantaninao? Ia, telo amin'ny telopolo taona tokoa ny vondrona sodiaty a izay ny foroniko moa tamin'ny 1990 ary ao amin'ny sehatra maro isan-karazany a hitanareo ao anatin'ilay horonan-tsary zay ny hitantsika teo. Betsaka ny zavatra nietrehana sy ny lalovana raha repoblika ny tenenina dia repoblika faharoa anisan'ny lalovana kely a dia ny repoblika fahatelo a sy ny fahaefatra, zany hoe nisy filoha maromaro vitsivitsy a no hitanay amin'ny mampandraranay zany. Tsy mora no mitantana mora no manangana orinasa fa tsy mora no mitantana orinasa sy mitazona ny mpiara-miasa, tsy zavatra mora zany. Efo 4000 ny mpiara-miasa atao amin'ny vondrona sodiaty amin'izao tsika miteny zao ary misy orinasa eo amin'ny 20 mahery eo no atao anatin'ny vondrona, zany hoe orinasa ray isaky ny roa taona zany no naorina. Ninninona fitondrana teo nanomboka tamin'ny 90 hatramin'izao tsika miteny zao dia zay ny
în defina pe care ni putunda, se ptatana, sunt pe armea sa mnai, arma la rută cu aietul, în sotea în pe armea sa, să tira ți se îndărăua, ți tungam zău stat zoni urna sa zăi mis în tena, să ți în tena na na pe de pe, na tam zavata sartu zanea, din rândinte, tam de ni să ți criza, na ki rutel la luvanai, să te îmbolăit fon, am zurn urna sa, nu rău pe armea sa din rândinte. Numai tu pe de ziua, vă luat de miraba, ni urna sa, miraba nu ianciu, să pe de ziua, zani urna sa, mă aceață zani, zani telom, telpul tona, zani verna fa, Raul Umbel, zani, de fa mit, s-a întâlnit, au anat în tot ce e, fa maturana, mieni risa ca opa, de a anisa ne ambaranof, am amtit, n-a ne facea riv, ni piasa, ramamir, n-a ne ciarua nefa, n-ara ca tam na fandara na farantic, ni aprilia, fuluan fulan aprilie, ruam propul suru arivu, ari ni tine nu tam zai fandara, ni rati ca faran zai fa, ma tata e fata arivu, ni piara mea sam nou zani, o nata ni tifu într-una s-o de atiti, ari ni tine mai nu tam zan fton zan, fa tanz nou, ni a tata, a tanem raial, ni stan piasa, a o nata zai urna sa izai, ani ma tu fluta li generali, irton si e fa pulan, a tia orin cikia numre sa kiwa, e fațața veza, e tanjun zaisa, ni țamnă te om nefața rivu isichea, oan piasa, ni tum vera, în tum, din tum fir, zan, ni piara mea sa mnaua, a urat în tifu, într-un asul de atimb, atoc ce le zicea să chel fuțăm? Ni statistică te naizia, de miocea nefața rivu, ni piara mea sa mni atom sotiat. Zanu e fa în tum chel leizi, fa rați tunga timi arivu în gamba lolu, țure sa atzichea, fa în tanzu na mu sa țin panu politică ne uata ne apis în depute, să ne apis în mera nu mamai că într rău, oane e pandara, de ne aptumbu ni piara mea sa mnei, ar ne aptumbu nu urna sa tatan nei, nu obiectiv a ne evoluan. Ca eu sa man în obiectiv, încă ne nelu e fana tata cat milă, în tanzu na nino în sart, fa mananga na mur. De mba fita lua ta amzo, nu în fita ina de mantra, de mba nțur soma țara de ulei ori nas rău, ar ți și ori nasa în chiatun. Za nu e în chiatun, nu în sfeteză, na fita ta, na cur, ți se anea, fa de mba nțur ta e neanea, ni acapeța, nu ori nasa în tata. Ce nici nu faltin, nu, tam zeftun zeve, ne în panu politic, aptumbă, ne majorite, fa ne non piasa, acuțan za iantiu e nou, tatit, cu aia, ta un atin infandara, ți chiar fara min, la za iantiu e nou, fa acea mână în gana nouă, în tifundul nostru de atini, și fulu, și vânzatul, și rivă, de farfarați în urna sa rai, au anat un ruton. Uia nouă, de mătu PDZ, în uața în gana nouă, e fa nici urna sa vă vă în gana acea mână în fulu, în fulu în aprilie, ruăm rupul su arivă, ni fa presați chiar fara ni, raieni, inna nu anara urna sa, ari inna în siat, Izaia, ni tira nou în raizania, Naiu mananga namu nam vidu nasa am tuvian li sa ci ni tanzu nam tuvian ca tonatan zetku ni surnasa zai nitra tonatan vundra sotiatia gamba ne afaka zirena reu am situai balizia ste au natan ni manafana na lota ti manuntun na simano publicite urnasti fa neapni urnasa tau natan zei erton zei ar de tena zei mun obiectiv anei. Așa, barbe, si ati nu le nitira, nu? Si ati ni, si ati aviation, si ni imobilie, zei nu naptumbuna zan tau natan de izi. Tau natan zei, de romtel pul, tau na nisin ni grupa so de ata izi. Adema tu fluta li generalia, au natan ni risa ca aviation mui anau, antunga te itira cu aviatrani, angamba ra tsuma atisua, satia nisan ni fofau, teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena izay atao hoe krizy teo amin'ny indostria ny fitaterana anabakabaka izay a tamin'ny farany teo anisan'ny anakianana anao mafy andriamatoa filoatalia jeneraly a ny atao hoe monopole efa nyresantsika ihany moa zay tao anatin'ny fandarana tamin'ny voalohan'ny volana aprily taona roa amby roapolo sy roa arivo teo na izany na tsy izany andriamatoa filoatalia jeneraly anisan'ny hoe ny amafy anga ny fanakianana anao mahakasika an'izay monopole izay satria urnasa na atao hoe kompania anakitelo no
sahirana amin'izao fotoana izao amin'ny fahazahoana ny atao hoe CTA ary anenjehanana hoe anisan'ny ao ambadika ny fakanisana sahady amin'izay hoe monopolisation ana aviation fitaterana anabakabaka eo amin'ny sehatra tsy miakina izay a ary matoa filota le jeneraly inona ny mety ho avalinao an'izay enao marina ve no ao ambadika an'izay tsy fahazahoana ny atao hoe CTA an'ireo kompanie mpitaterana miisa anankitelo ireo misy tokoa ny resaka nandeha mikasika an'izay a tsara angamba ny ho fantarina ny zavatra tena misy raha ny fahalalako azy a dia misy orinasa tratra tao anatin'ny fanondranana volamena tsokosoko anankiray dia misy enquête en cours mikasika ny orinasa io a dia mazava ho azy bloqué ny CTA misy koa orinasa zay nisy accident matetitetika tao amin'ilay orinasa accident na fiaramanidina zany a dia misy procédure resaka sehatra aviation io de mety zay angamba mahabloqué any CTA any ka tsy zay zavatra miseu passé any amin'ny orinasa tsirairay akory de ho tompona andraikitra amin'izany a fa ny sehatra ny aviation de sehatra manahirana misy procédura misy pitsopitso ny be diaibe ao anatin'ny resaka aviation ka okotsika tsy hanao raccourci na anao diabolisation satria raha vao misy mitrangana zavatra kely anankiray eto a dia ny tenako foana no tononina nefany a fantatritsika rapo iaraha mahita reny resaka trafika nisy teto reny a reny accident nisy reny a raha manao ny asan'ny aviation civile tsy afaka hitsabaka amin'izany mihitsy a fa asan'ny aviation civile zany fa lazana ve efa misy orinasa efatra ao anatin'izay tontolo ny fitaterana nabakabaka izay anao ndrimatoa mamiravatomanga satria misy anresaka mandeha ihany ko zany ary zay ny lazako hoe antsitrapo tanteraka ve ly sa mety hoe misy fanerena mivantana na akolaka mety nazahoana ao an'lizy orinasa efatra hoe ahoana ozy anatin'ny tontolo ny fitaterana nabakabaka marina ve zany fa hoe ana entoka nao tsy manana orinasa efatra ao anatin'ny tontolon'ny fitaterana anabakabaka fa misy ny orinasa TOA zay efa mampolo taona maro nisy iny a zay ao anatiny ako misy orinasa ny teneniko anareo teo a niaraka ny fampidinika zay sy ny tompony taloha efa roa taona lasa zay na telo taona lasa dia mifanaraka fa hoe aloha atambatra ny compétence sy ny ressource mba hahafahantsika miatrika ny tontolo eo amin'ny resaka aviation de nisy ny fiarahana amina orinasa anankiray ihany koa zay miaraka amin'ny TOA de misy koa ny orinasa anankiray amin'ny resaka maintenance amin'ny resaka fiaramanidina zay miaraka ao anatin' zany sehatra any ihany koa amin'izay sehatra zay indrindra mantsy indra matoa filota le jeneraly satria niarahany aina ary niarahana nanaraka ireny vaovao mahakasika ny tali jeneraly ny ACM teo ireny a voaresaka teo ny resaka fanondranana antsokosoko ny volamena voaresaka teo ihany koa ny resaka ireny atao hoe accident na lozam-pifamoivozana anabakabaka ireny tao anatina fotoana maro andriamatoa filota le jeneraly a tsy voatendry ireo mpikambana vaovao teo anivon'ny filakevim-pitantanana ny ACM ry anisan'ny teraka atao hoe tsy fandehanan-draharaha sy tsy fampandehanan-draharaha teo anivon'izany ACM izany ny tena tiana antaniana ao anatin'io satria orinasa anankitelo andriamatoa filota le jeneraly no voaresaka ao anatin'ity industrien'ny fitaterana anabakabaka ity resaka assiste avion ny aéromarine ary ny STA ny fantaniana hoe tafiditra ao anatin'ireo ve ilay orinasa resahanao andriamatoa filota le jeneraly a ka ovidinao a atao anatin'izay a heritaona no resahana teo izay tsisy hidiran'ireo orinasa ireo mihitsy ny orinasa zay nametraka fiaraha-miasa tamin'ny TOA tsy ao anatin'ireo orinasa ireo ary tsy tompona andraikitra koa ny tenako angamba amin'ny tsy fisian'ny conseil d'administration zany fa iny moa aferan'ny ministera sy ny fitondrany zay côté zay fa le orinasa ny tononinao teo a tsisy ifandraisa mihitsy amin'ny fiaraha-miasa misy amin'ny TOA tao anatin'izay mantsy andriamatoa filota le jeneraly nisy ny atao hoe bras de fer teo amin'ny
ministre ny fitaterana teo aloha andriamatoa Roland Ranjatoelina anisan'ny nanonana anarana mivantana izy fa fantatra ihany tia ny fantarina tao anatin'izay tia ny tenenina tao anatin'izay dia andriamatoa mamin'ny aina raha Vatomanga no anisan'ny tia nambara tao anatin'izay ary andeha atao hoe rano fijery ety ivelany dia tsy namelanao raha tsy niala teo amin'ny toerany ary nakany ny kisaka nakany amin'ny asekina tetsy afrika inona mety hoavalinao zay andriamatoa filotany general comme ny asekina ny amin'ny sehatrin'ny aviation ihany zany ny abraham ary ny fahalalako azy président ny asekina izy aty afrika tsy tena toeram-boninahitra be ve zany donc tsy sidirany zany mihitsy ary zay sy ministre teo aloha mifandray mifampiresaka tsara fa le izy koa moa tsy tokony voezitsika amin'ny zavatra tsy misy satria zay no mampalahelo eto a raha vao misy zavatra kely mandalo dia tsy manana ohatra ny mahafinaritra antsika mihitsy ny voy an'le izy efa manazava amintsika eto a fa misy antony ary arahantsika nahita na tonga ny sanction andren'olona reny zay ny teneninao teo anisan'ny teneninao teo le orinasa tsy tiako manonona zany satria sampandraraha zay tsy ao anatin'ny etikako mihitsy ny andeha anentsika orinasa namana fa zay moa ny toejavatra misy a mampalahelo le izy fa ny réglementation dia tsy afaka manoatra mihoatra an'izay tsisy afaka mihoatra ny lalàna sy ny réglementation misy ny olona rehetrehetra fitaterina anabakabaka raka ny voaresaka teo andriamatoa PDG a no ampiresaka ihany koa ny mety hoe mety hitarika hatrany amina karazana trafika samihafa le izy a lavitry ny fitatandraram-panjakana ny fantaniko andriamatoa Mamy Ravatomanga dia ny hoe inona no assurance omenao an'ny vahoaka mijerantsika amin'izao fotoana izao fa mety tsy hitondra any amin'ny fitondrana cargaison ireny fitaterana anabakabaka ataonao ireny araka ny teneniko anareo teo a ny orinasa teo a efa mampolo taona ny nisiny ny fitondrana ny fandimbo zay a teo raha nisy a sombotsombona zavatra ohatra zany nataon'ireo orinasa nay ireo zany a dia mino a fa tsy hipetraka amin'izao toerana misy azy zao ny teo a ohatra ka angamban'ilay onoono sy ny tsao zay ahely a satria tsy afaky ny anao zavatra madio mihitsy zany ianao eto raha tsy anao trafika tsy afaky ny voatra ngamba tokony esorina kosa zany toetsaina zany fa za dia miteny aminareo fa ny orinasa zay tantaniko a dia afaka jerena afaka kontrôlena ohatra ny orinasa rehetrehetra manaraka ny fitsipika mife ary io anie misy audita internationale misy audita anie hoe ary eto raha misy sanatria misy an'izany a tsy maintsy misy zavatra mivoaka foana eto ary tsy maintsy hotratra foana ianao ka oka angambany tsy araka ny teniko teo hoe tsy ho diabolizena foana le orinasa zay misy ny tena amina zavatra tsy misy na ho foroporonina hoe tsy ho tonga amin'izao toerana misy azy zao io raha tsy nanao sanatria hoe nanao trafika zay mantsy la mampalahelo ary zay le mesazy tian'ny olona sasany ampitaina dia valiako ny vantana izy hoe telo amby telopolo taona no nanaovako fandrarana raha sanatria nisy an'izany a tsy mbola tafapetraka teto ohatra zao fa mety tany amin'ny toerakafa nisy a andriamatoa Mamy Ravatomanga miresaka orinasa mantsy izy menatady ararota kely satria maromaro ihany ny adihevitra momba ny orinasa anao a raha sitraka ao asisiko kely satria miresaka hoe orinasa tsika anisan'ny tena mpanintsika anao aloha ny solombam-bahoaka ny malagasy ary fitao atao masina Roland Ratsiraka fa nilaza izy fa misy an'izao société bricom zao a dia nahazo ny marché amin'ny resaka skanera rehetra amin'ny poro ary nambara mihitsiny fa karazana monopôla le izy voatery tsy maintsy nitady an'le noty ary zay no nampiodikodina anaty eo a eto ambalimasoka eto ilay noty a noty nivoaka ny 23 janvier 2023 izy tya miresaka zany an'izay a amboarany Roland Ratsiraka zay ty anontany anao hoe marina ve zany ary manaiky ve nao fa efa karazana mpimambasady a izany hoe mahazo ny marché ny skanera rehetra amin'ny port rehetra eto Madagasikara inona no avalinao amin'izay a fitorohana nataon'ny solombavoaka Roland Ratsiraka zay nyny solombavam-bahoaka moa zany tsy fantatro ny zavatra tena tiany atongavana na dia fantatra ihany ary moa satria
samy amin'ny sehatry ny fandarana amin'ny ampahany moa izy. Ny orinasa Bricom dia orinasa misehatra eo amin'ny scanner, misehatra eo amin'ny resaka maintenance amin'ny ankapobeany a, ary ny toerana misy azy dia any Amorisy. Mandalo hoe anao le orinasa satria izay no nambarany fa hoe anao. Ka mbola manazava an'ilay izy a mantsy io. Io orinasa io a dia efa niara-niasa tamiko nandritry ny taona maro. Miara-miasa izy ary izy manana ny karta n'ilay marka Smith, izay io karta international orinasa panneau scanner basea any a Londres, ary ireo scanner ireo a izay vokariny dia misy usine un peu partout fa surtout any Europa no any France misy an'ilay izy. Ka ilay orinasa zany a nanao appel d'offre en douane dia io Smith io nahazo an'ilay appel d'offre na ventena scanner teto Madagasikara, satria nametraka ny douane malagasy hialana amin'ity trafika isan-karazany ity hoe 100% scanine. Dia io orinasa Smith io zany a no nahazo ny appel d'offre izay base any a Londres sy any a misy usine maromaro araka ny teneniko teo. Ka io orinasa io zany a ilay carte an'ilay bria le Smith aty amin'ny océan Indien dia Bricom manana an'ilay carte efa ela. Dia io Bricom io efa niara-niasa tamiko efa ela. Donc ny rôle amin'ny Bricom zany a dia manao ny installation, manao maintenance an'ireo scanner ireo, ary ny douane no opérateur mikirakira an'ilay scanner. Ratsorona zany a resaka service après-vente no ataony Bricom meto sy manao ny installation. Fa ny resaka régalienne rehetrehetra dia an'ny fanjakana sy ny la douane. Zay le izy ka le orinasa nahazo an'ilay marché dia ny fiaraha-miasa tamin'ny Bricom efa hamatona amin'ny maro fa tsy hoe voandroany a. Zay ho a installation sy service après-vente. Zay ho a manao installation service après-vente dia maka compétence avy aty amin'ny équipe malagasy izy zany a manampy amin'izay zavatra y. Ka tsy tokony afangaro ny resaka opération ana scanner zay hoe mikirakira n'ilay scanner en détail sy mamoaka ny résultat n'ilay scanner sy ny olona manao ny installation sy miassurer ny service après-vente. Ary zany ao anatin'ny sehatry ny fandrarana e. Tsy hitako mihitsy hoe inona ny tokony ho problème amin'izany. Mampatonga na manontany mantsy za zao maheno an'ilay resaka hoe mpiara-miasa sy ohatra izany a nahita n'ilay fanadidiana tamin'ny orona tsara teo tsika ary hitantsika tsara fa maro ny société anao zany eto Madagasikara eto na ny sehatry ny fahasalamana ny fizahantany ny hain'ny vakijery ny maro samihafa zany a ahoana tsara ny tena fandehany ilay société natsanganao a afaka manome précision zany ohatra ny PDG ve androany hoe misoratra amin'ny anaran'ny sodiaty a sa hoe iza daholo ve no anarana sa mety hoe misy anarana hafa izavy zany ary ianao ve manana société ivelan'ny Madagasikara raha misy raha eniny valiny a azo fantarina hoe aiza mba ialantsika amin'ilay resaka hoe prit feny no ampiasaina zany ao anatin'izay le anarana izay. Za manana société maro eto araka ny teneniko teo tamin'ny voalohany tamin'ny teny fampidirana efa iarahantsika nahita moa ny PAD teo ny vidéo ny présentation fohifohy ny orinasa izay misy a misy eo amin'ny sehatry ny automobile, eo amin'ny sehatry ny fahasalamana, sehatry ny audiovisuel, sehatry ny fitaterana, sehatry ny famblena sy ny exportation amin'ny ankapobeany, sehatry ny transit, sehatry ny hôtellerie golf, sehatry ny immobilier, eo amin'ny resaka fanaovana fanamboarana trano sy ny fanamboarana amin'ny ankapobeany. Donc zay ny fiainam-pandraraha, miaina ao anatin'ny fandrarana ary manangana orinasa. Zay ny anay ny objectif anay amin'ny anaran'ny tsy hoe sodiaty ny groupy a fa amin'ny anaran'ny tenako sy ny fianakaviana no ao anatiny. Ary tsisy afeniny zany, zany afaka jerentsika ao anatin'ny RCS etsy amin'ny tribunaly a dia hita ao daholo hoe iza ny actionnaire amin'ny sodiaty, iza ny actionnaire amin'ny polyclinique lafy, iza ny actionnaire ao amin'ny
Sodiat Export, izy ny aksionera amin'ny golf sinsis. Inona ka ny mety fandraisanao amin'ny orinasa Incomade satria misy resaka navoaka ny Malagasy monina ny ivelany ihany koa nahitako an'izy io a Incomade a société iray izay nambara ny ity Malagasy ity fa mitrandraka volamena any Afrika ary rehefa atao moa ny fanadidiana anatin'ny Google moa jereko anazy io marainio a dia samy ao ambatonakanga daholo zany sy aiziny zany a misy Pankova Uri zay zao tazako tao a izay no anaran'ilay mpitantana an'ilay izy a manao karazana tontolo ny fitrandrahana arena ambanin'ny tany a dia manao resaka lavanila ihany koa. Mety misy ifandraisana aminao ve orinasa io sa tsy misy idiranao mihitsy ny toko? Tena vaovao amiko zany orinasa zany, tsisy idirako ary tsy fantatro ary zaho tsy misehatra amin'ny resaka minina zany hatramin'izao aloha. Andriamatoa Mamy Ravatomanga ve manana orinasa akoatra ny eto a Madagasikara na manana action amina orinasa ivelany eto Madagasikara? Efa nyteneniko zay tamin'ny fanontanianareo taloha, manana orinasa akoatra ny eto Madagasikara ary tsisy mahamenatra amin'ny teny an'izany a. Any ivelany a amin'ny toerana maro samihafa manana orinasa any France, manana orinasa any Dubai, manana orinasa any Hong Kong, manana orinasa any Maurice, manana orinasa any amin'ny faritra maro samihafa. Dia izay ilay izy fa tsy misehatra maro isan-karazany a fa orinasa miodina tsara ary anisany hoe fanampy amin'ny orinasa koa tia Madagasikara. Isaka dino kely ihany koa nisy resaka nandeha hoe resaka hôtely Colbert arina ve fa lasanao sa lasanareo fianakaviana Ravatomanga ny hôtely Colbert? Tsy hitatra tsy hatrakeo zany. Efa nisy annonce kosa angamba nataon'ilay olona mividy azy tamin'ny aina manjery a, dia nanao interview manokana izy raha tsy diso tamin'ny Express ka zay ny le olana eto amintsika. Raha vao misy zavatra kely mihetsika dia Ravatomanga daholo ny tononona fa satroko dia satroko azo ny Colbert raha ohatra ka amenaly ny Colbert fa mbola tsy zay aloha ny situation misy fa ilay olona nanao interview fa mikorsa na azo ny Colbert dia zay ny zavatra misy ka aleoko tsika tsy amoriporina zavatra tsy misy e. Farapitso a raha ozy le tompon'le Colbert hoe amidiko aminao ty raha mifanaraka zay, inona moa problemako amin'izany? Nazana tsy zany miresaka trafika Andriamatoa Mamy Ravatomanga teo a, ny resaka maintenance na scanner zany a efa atao hoe lasanareo a ny marché an'izany maintenance na scanner any amin'ny port izany. Iaraha malala ihany koa fa ny orinasa Amaranty any izay miandraikitra ny sûreté sy ny sécurité ny amin'ny aéroport ihany koa zany a dia efa zany Andriamatoa Mamy Ravatomanga izany ihany koa. Manahoana ny mety karazana hoe fitsipikara moraly na atao hoe etika mifehanzany tsy afaka ny tsy heritreritra ny olona manaloana an'izany zavatra mitranga rehetrarehetra zany Andriamatoa Mamy Ravatomanga hoe sady efa anareo a ny maintenance ny scanner ny sécurité ny amin'ny aéroport koa efa anareo a ny trafika nefa mandeha ihany zy betsaka ny tratra betsaka ihany koa mety tratra akoatra ny ivelany eto Madagasikara ka tsy maintsy manao a atao hoe rapprochement angany ilazana anazy ny opinion publique Andriamatoa Mamy Ravatomanga. Tsika aloha tokony mahafantatra ny zavatra tena misy a ny mission any Amaranty a zay taloha moa izao taloha ny anaran'izy io a CSPIM tamin'ny fotoanandrony a no niara-niasa tamin'io CSPIM io ny tenanay a dia nipotra moa ilay fitondrahana teo aloha ity talohan'ny fitondrahan'ny filoha zao a dia nanao manipulation zareo a dia navadika zareo tamina Ransamada ilay izy a zao moa ilay izy miverina amin'ny Amaranty satria nandresy tany amin'ny tribunal ny Amaranty ka ny mission ny Amaranty a dia manao sûreté aéroportuaire zany hoe resaka sûreté sy sécurité aéroportuaire ny ataon'ny Amaranty nydétecté an'ireny tout ce qui est explosif ireny ny resaka commercial ny resaka ekonomika moa zay ny filaza azy a ohatra ny trafikana volamena ny trafika de drogue ny trafikana vato a tsy ao anatin'ny mission any Amaranty zany tsy ao anatin'ny asan'ny Amaranty ny asan'ny Amaranty a dia ny resaka sûreté
irere any sy resaka sécurité fa ny resaka ekonomika dia any latoany tsisy idirany amaranty izay angamba ny mila fanazavana aminareo ohatra izany koa ny skanera vao niteneniko teo ny skanera ny ataon'ilay société bricom dia manao maintenance fa le olona tany ivelana azo an'ilay marché a dia izy miassure amin'ny maintenance ary tsy manana mihitsy izy a fahefana hiditra na andeha hijery na hikirakira na anana satria misy kôdy ane ireny miditra amin'ireny système ireny misy kôdy misy traçabilité ireny fantatra hoe iza nikitika tato à telle heure à telle date a donc tsy azo atao kilalao io zavatra io fa zavatra saripaty ohatr'izay tsisy hafa ny amin'ny resaka aéroporteur ny amarante a dia miassure ny resaka sûreté raha sanatria ao zany a ka misy arme tafiditra tafavoaka moa zany ny territoire na tafiditra na misy mialatsiny a mety hiteny hoe misy bombe dia iny dia responsabilité any amarante raha sanatria ho aa resaka sûreté sécurité fa ny resaka ekonomika tsisy idirany amarante amaranako azy a ny tenako afaka anontaninareo ny polisy na ny douane na ny sécurité ray manontolo amin'ny aéroport a rehefa mandeha manao voyage dia savaina ohatran'ny olona rehetrehetra tsisy tsy mahafantatra an'izany na ny Antamatavy na Majangana Tananarivo na vol intérieur na extérieur a za mihitsy ny tsy manaiky fa savao ohatran'ny olona passager rehetra quand on est kely andriamatoma amin'ravatomangitsa resaka hoe trafika sorinasa samihafa izay a iverenako ihany koa nefa ny resaka fitaterana anabakabaka fantatsika fa ny olonany fitaterana anabakabaka dia misy fiatraikany amin'ny resaka fizahantany dia ny fanontaniako makasika izany hoe manana eritreritra ve ianao sa manana vina amin'ny mety hoe fanatsarana sy fitondrana vahaolana amin'io sehatra io ny sehatra orinasa anabakabaka ny matoa nampitombo an'le ambandain'le orinasa nangalana n'le orinasa anankiray sy niarana tamin'le orinasa mpanao maintenance dia misy logika le izy tenanay ao anatiny sehatry ny fahasalamana hitako sy malheureusement moa zay ny zavatra misy a hita ny fisina évacuation sanitaire tous les presque par semaine misy anankiray na roa farafahakeliny a ny évacuation sanitaire ary mandalo amin'ny klinika koa ny akabitsahany ireny a dia ao anatin'ilay synergie an'ilay orinasa zany a natonga nanangana n'ilay nampitombo ny ambaindainy amin'ilay resaka sehatry ny aviation fa tsy hoe atao fotsiny amin'izao io fa misy calcul ekonomika koa tsy maintsy atao a dia tsy maintsy mijery ianao zany hoe ahoana ny rentabilisenao an'ilay orinasa raha nyfantaninao ngamba dia hoe mety anangana orinasa ve anao ohatra ny armadra pitso na hoe ividy ny air madagasikara dia mivaliny dia hoe tsy satria efa ao anatin'ny aviation d'affaire ny tenako a io no hitako fa ao anatin'ny activité zay erahako amin'izao fotoana izao dia valiako tsotra ianao mazava tsy ao anatin'ny eritreritro mihitsy a niaka ny air madagasikara na anangana orinasa i concurrence any air madagasikara eo amin'ny sehatra hoe resaka vol régulier zany a na national na international fa mijanona amin'ny vol privé a zay efa nataonay nandritry ny taona maro a no ataonay amin'izao tsika miteny zao de matoa PDG mialatsiny moa fa mijery kely an'le nisy article zay hitako a teo aloha avoakako kely aminao fa satria miresaka orinasa ihany ko tsika miteraka ady hevitra kely zany a eo amin'izay le fiaramiasa ity le izy ity a article izay hitako moa izy ity a dia araroto kely a fa to hoe misy ifandraisany amina fianakavianao raha no marina to hoe vinantinao ihany ko ary azy a navoaka n'ity article ity afaka omeko anao ihany izy ity raha sitrakao a raha ilainao ihany ko zany fa to hoe nisy mpandraraha afrikana avany côte d'ivoire to ohatra ny banky izy io a ary miaramiasa aminao ankehitriny a ary milaza fa anao investissement zany na fampiasam-bola eto madagasikara ambara amin'ity article ity moa zany fa hoe ianao no nitondra azy a vaovao a izay a tamina gazety vahiny afrikana moa izy ity a raha no marina dia hoe notsipahan'ny gouvernement maorisiana izy io raha saika ampiasa vola atany maorisy a ary nolavi ny gouvernement tanteraka satria nambara n'ity article ity fa tsy mazava ny fomba fiasa ny vola
ampiasainy zany société izany araka ny lalàna moa tsy afaka hotononina kely ny anarany fa beko anao ihany izy ity fa mino aho fa fantatra ao a fa manara roatra ihany hoe zavatra ohatra izany ve dia hoentinao eto Madagasikara matoa ny lava ny firenena hafa ve tsy misy dikany a ary manamarina samandiso an'izany a avaovao avoakan'ny gazety afrikana zany ianao tompoka ny zavatra resahan'ny gazety anie tsy voatery ho marina e iza moa miteny aminao fa marina io sorsa navoaka ny gazety io zany hoe fahitanao ihany ko ty zany fantatro le orinasa zay teneninao ary orinasa ny tompony izy io dia orinasa ivoarianina zay manana banky matanjaka izy no mividy ny banky BNP taty afrika en partie ka raha orinasa tsy mazava misy aiay amin'ny resaka vola sy ny sisa dia hoekeny BNP Paribas ve ny hivarotra an'la banky aminy dia hoekeny ve ary le resahanao hoe ny morisianna mitsipaka azy a recoupeo tsara aloha ny information a fa tsy dia izay lay ohatra ny zavatra misy fa tsika zany aza manao conclusion amina article ny voasoratra ao anie no marina non le article fantatro a le mpahandrara ivoarianina za moa consule nyivoir côte d'ivoire eto Madagasikara efa hitanareo consule honoraira nyfanerasera tamin'ireo olonreo a ary anao investissement eto Madagasikara izy tonga teto izy dia nycontacte anah na ma efa demarche anao consul ane efa amataonany efa roa taona stapanyireo ivoarianna ireo no efa nifanerasera tamiko ny fitondrana ivoarianna ary nanao an'ilay atao hoe due diligence zany hoe nanao enquête izy mikasika ny tenako hoe mendrika sa tsy mendrika ny amena n'izany toerana consul zany a ny tenanay zany fahitanaon'la orinasa ve ara-dalàna mazava rarina izy raha mpiasa vola eto amintsika tsy marina ny fandavany gouvernementa morisianna anazy zay no le fandavany gouvernementa morisianna aloha mbola tsy nahitan'le hoe gouvernementa nanoratra hoe lavina izy raha misy an'izay any aminao dia omeo a fa ny any aminao dia article any nampanao gazety tsy mitovy mantsy zany fa raha misy any a lettre ny gouvernementa morisianna hoe manana aiay zay ary tsy mazava ny vola ampiasain'io banky io atya maurisy dia manaiky anao aho fa misy marina le izy fa ny anao mbola article ny jerenao raha pitso aho afaka misy mamoaka article mikasika anao gasikara mikasika ny real tv hoe ahoana ny nahitana ny real tv dia raisintsika ve zay zavatra y hoe zay ny marina zavatra ohatra zany ny le izy ary zay tokony hitaizintsika n'le information mena averiko le resako teo i orinasa io a dia mividy ny banky BNP taty afrika tsy voaely zany a raha heritaona stapany zany na heritaona lasy zay ary tao amin'ny sehatry ny banky foana ireo groupena orinasa ireo manana cimenterie ngeda be izy any a côte d'ivoira manana usine mpanao cacao any a côte d'ivoira ny tompony io zany le promoteur a dia manana banky izy eran'ny afrika dia nanangana izy eto Madagasikara nanao demande d'agrément araka ny tokony izy ary fantatra ao zany fanaovana demande d'agrément zany tsy moramora misy enquête zany misy fangalana renseignement zany amin'ny sehatra isan-karazany ka raha nahazo agrément izy teto nameny ny banque mori inona moa ty izy teo ny BNP azy ny bankiny fantatra ao ny BNP zany inona nivoan'izany BNP zany a za mihiny fa tsy ao anatiny zany sehatra ny mety nieritreretinao zany lay banky a fa matoa izy mbola mampiasa vola mijoro a dia manany maizy azy a ary manaraka ny fenitra eo amin'ny resaka fahandrarana amin'ny banky anisan'ny sehatra irosontsika raha tsitrakareo a ny loha hevitra manaraka satria nisan'ny ndasan'ny maro gasikara sy natia ny sehatry ny lavanilina amin'izao fotoana izao andriamatoa
mamra vatomanga raha ny zava-misy aloha ny atao hoe anatina contexte tsika miamafy ny antsoina hoe réglementation ny vondrona eropeana mahakasika an'izany résiduena nicotine any anatina denrée alimentaire zany ary anisan'izany ny sehatriny lavanila raha ohatra ka mahatratra hatrany amin'ny ohatra faingo 3 miligramme par kilo teo izy teo aloha ny atao hoe seuil na henatra aty amin'ny ohatra faingo roa izy amin'izao fotoana izao ary raha ny antotanisa dia mety ho tratra hatrany amin'ny 70 isanjato na 80 isanjato ny vokatra lavanila eto Madagasikara no mety ho tratran'io tsy resantsika ny surproduction ana lavanila amin'izao fotoana izao andriamatoa mamra vatomanga satria anisan'ny tarainan'ireo mpamokatra anisan'ny tarainan'ireo mpamboly lavanila ny fidinana ambany dia ambany anisan'ny vokatra lavanila izany anisan'ny resahana mety ratratra hatrany amina 2000 ariary ny lakiny iray kilao amin'izao fotoana izao a ny anarana andriamatoa mamra vatomanga nefa voatonona foana vao miresaka an'izany sehatra lavanila izany sika zay le mampalahelo satria tononona foana rehefa misy tiana nonona le anarana moa fa dia ny zavatra misy amin'ny resaka lavania dia tsara ihany averina amin'le contexte sy ny état des lieux misy tsika nisy fandroana lavanita eto zany a na tonga ny fitondram-panjakana naka fepetra ya 2 ans ou 3 ans passé nanondrana lavanita tsika fa tsy nanao rapatriement de vise raha izay nanondrana lavanita tsika fa ny 99% ny orinasa tsy exagéré fa toko hoe 90% dia tsy mandoa fisika sady tsy manao rapatriement nisy déclaration nataony ministre ny finance mikasika an'izany hoe misy firy miliara ny vola tsy tafiditra eto Madagasikara zay ny contexte misy zany taloha teo koa reo orinasa sasany a rehefa tratra n'ilay tsy fanaovana rapatriement izy dia manangana orinasa vaovao dia vonoany la orinasa taloha dia adino any la vola dia adino any ny fisika dia adino any ny fanjakana dia manangana orinasa vaovao ndray izy le zavatra misy aloha zany nytantaraiko aminareo le état des lieux dia rehefa nahita an'izay ny fitondram-panjakana zany ia 3 ans passé dia nametraka n'ilay lalàna satria misy manque gagné be ho an'ny etat ary tsika manana fahasairanana eo amin'ny resaka balance de paiement zany hoe tsy maharaka ny fidiran'ny vola vahiny a mihoatra ny vola vahiny mivoaka tsika ty zany manantena hoe ireo 2000 tonne na exportation en moyenne isataonreo zany dia hoe tafiditra eto ilay $500 na $600 tamin'ny fotoanandro zay tonotonontsika matetika eto hoe $600 ankory tamin'izany $500 fa rehefa tena zoinao tsy niditra akory io vola io fa nataony ny sasany a any ivelany any ilay vola dia tsy tafiditra eto ary tsy micontribue amin'ilay balance de paiement ohatran'izay koa ny fisika afaka verifiena zany zavatra resahako zany rehefa nahitan'iny ny fitondram-panjakana dia nanangana structure vaovao ny sécurisena n'ilay filiera satria lay filiera efa mesarotra ny fandrarana amin'ny resaka tontolo ny fandrarana iraisam-pirenena misy exigence maro anisan'izany io resaka nicotine nyresahany inga abrahama teo io anisan'ny ray io fa misy exigence be diaibe ny resaka certification andreo mpanondrana misy karazan'ny certification anaki dimy enina zay tokony hanananao donc zany le sehatry ny lavany dia tokony ho fehezina ary tokony ho structurena fa tsy hoe zay teanao manao dia miditra ao dia manana anina kely dia lasa manao an'la lavany dia lasa le filiera no sanctionné rehefa avy eo amin'ny resaka nicotine amin'ny resaka certification amin'ny resaka faratsiny ny produit nametraka amin'ny fitondram-panjakana an'ilay arrêté sy décret mihitsy ary izay a fametrahana an'la CNV na tsaraina zany la structure de
d'organisation ilay ilay filière vany dia tao anatin'ilay CNV moa zany a gestion paritaire no solitenao fanjakana anakidimy a eta anakidimy tsy taditiko moa nombre fa zany hoe 50-50 moa zany ny ilazana azy a fanjakana représenté à 50% ny secteur privé représenté à 50%. Rehefa napetraka iny a dia nametraka niara-nanapaka ny tao amin'ny secteur a nisy ny fidinina ifotony a napetraka hoe andao ara zao ny itondrantsika an'ity satria raha ohatra tsy sécuriseny ireo mpamboly ireo tsy mahazo ny vola tokony ho azony ireo mpamboly ireo a dia ho sahirantsika amin'ity secteur vanity tsy amboly vanitsony ny olona tsy ho afaka ho taterahana na io problema na nikotina io na io problema na certification io satria mifandray be io resaka certification io amin'ireo mpamboly ireo dia napetraka ny fitondram-panjakana ilay izy dia napetraka hatraminy hoe tarifa minimum 75,000 ariary ny kilo ny verte dia napetraka koa moa ilay hoe $250 ny prix à l'export a mba ahafahany chaîne de valeur retraitra zany a mahazo zay tokony ho anjarany ao anatin'ilay fandrarana lavany nataotsika zany a nataony fitondram-panjakana zany a za moa ao anatin'ny CNV misolotena ny exportateur hatramin'izao ao anatin'ny CNV hatramin'izao misolotena ny exportateur misy namana mpandraraha vitsivitsy ao anatin'ny CNV fa ny zavatra tapahana eo amin'ny CNV a dia hoentina ao an'assemblée générale foana au niveauna groupement zay misy anay ary tenerana amin'ireo solotena manapaka amin'izay tokony tondrana an'ilay filiera nalefa zany iny a irahantsika mahita moa zany a nandeha izy nandritry ny roa taona telo taona dia nisy an'ilay fidiran'ny mpanao politika zay moa nilazako azy aloha lazaina ny zavatra misy nisy ny manipulation politika zay nataon'ny mpanao politika sasany a nidina ny teny hoe libéralise ny vany alao aza siana zany prix plancher zany aza siana zany $250 zany dia zay io iainantsika io zao zay ny iainantsika izao a dia ny filoham-pirenena moa nidina tany an-toerana nanontany ny hevitr'ireo olonireo inona ny tianareo atao amin'ity lavany ity dia zay ny teniny be sy maro tany zany nanatrika an'izany tany a dia nieritreritra ny olona satria lay olona ny voafitaka tena marina voafitaka ny olona ao anatin'ilay izy a satria ao anatina libéralisation sauvage ohatr'izao a tsy hahafahanao hiatrika mihitsy n'io problema ny nikotina io tsy hahafahanao hiatrika mihitsy a an'io resaka certification io fa io certification io a mila organisation be io a ary mila discipline io tsy vitavita amin'izao io ka tsika moa zao miara-mahita io a tao anatin'ny telo volana zay na efa bolana no naka fanapaha-kevitra hoe eny ara fa dia ataovy ara zany fa levena le cent à $250 fa ny fitondrana aloha tsy ny teny hoe esory any ny 75,000 ariary fa navelany amin'izao ilay izy a dia io izy raha tsika mahita io fa 2,000 ariary ny zao ny kilo en verte raha izy ividy ka tokony angambany mbola misy 500 ariary any ka ianao moa anisany nanao interview an'olona ane tamin'izany ary ianao mihitsy ny nanisany teny Andriamadagasikara hoe inona moany tsy analalahan'ny fitondrana ny tiserty fa ajanony any zany monopôly zany tsisy monopôly ane tamin'izany nisy olona fitopolo mahery na azo agrément e ary mpividy vany teto Madagasikara malalaka fa napetraka fotsiny fetra hoe tokony ho $250 ny vidiny a tsy hahafaty antoka mba hahafahana miassure an'la vidiny 75,000 ariary any amin'ny tatsaha karazana fiotisaika ihany Andriamatoa Mamiravatomanga raha ohatra ka miemotra amin'izay fepetra no raisina izay a ianareo teo anivo ny CNV satria na tiana na tsy tiana ary raha malala ihany koa tsy niandry an'izay levehana le libéralisation ana secteur izay any e
vonivina ambany dia ambany ny vidin'izany lavanila izany a fa nampetraka teo ary ny prix minimum na 75 000 rand efa nilatsaka dia milatsaka ny vidin'izany lavanila izany andriamatoa amabra fa prix à l'export ary napetraka hoe 250 fantatra ihany fa misy mivarotra latsaka izany a teto Madagasikara andriamatoa amabra fatomanga misy izany marina izany a amin'ny ampahany ny antony a dia tsy navela natao hatrany farany ilay reforma io any misy processus e napetraka aloha ny processus teo anivon'ny mpamboly napetraka ny processus taty anivon'ny exportateur sy ny mpanao ny traitement ireo vany ireo napetraka ny tarifa indicatif a mba hahafahan'ny mpisehatra mba mahazo tombony ao anatin'ilay sehatra izay ataony de andeha ametraka an'ilay acheteur any ivelany a ny CNV no tonga ilay fangatahana sy ny pression andreo mpanao politika isan-karazany hoe sokafo io zay ny zavatra nisy a ary anontanio ilay mpanao politika ireny ireny ne nytabataba tany hoe zay miassure fa miakatra ny vidiny ovanio io e afaka vokanareo ny bande sy ny firy mpanao politika tonga tany ary zay mampalailo am'lay izy a ny sehatra anankiray raha vo hidirina mpanao politika satria lay mpanao politika ne tsy mametraka vola ao e au contraire ny volan'ilay mpandraraha amin'ny lavanila ary ny tangosany a anaovan'ny lobinina ary misy koa moa mpandraraha sasany a zatra n'la mahazo an'la tsy manao déclaration araky ny tokony io izy tsy te andoa fisika tsy te anao rapatriment dia zany rehetrehetra zany ne no diovinao anatin'ilay sehatra zavatra misy matsy ny mpanao politika ihany fa raha ohatra ka miverina matsy ao anatin'ilay sy andriamatoa mambra vatomanga ny filom-pirenena ihany koa ihany nisan'ny nampanantenae averiko aminao fa nisy ny fidinana tany asambava zay nitanterahny ny filoham-pirenena andro rajoelona ny 3/10 aprily 3/20 sy 2 arivo lasa teo a ny resahany mivantana mihitsy tamin'ireo ilay mpandraraha amin'ny sehatry ny lavanilina eo tamin'io fotoana io a no nampanantenain'ny filohan'ny repoblika ny analalàna an'izay vidy ny lavanilina efa nangatahny ny mpisehatra izay a ary tsy vo izao fa hatramin'izay ny mpisehatra ihany koa nge anisan'ny nangataka an'io e meko daty ianao ny 5 mai 2023 lasa teo a no nivoaka ny arrêté interministériel izay manajanona tsy haiko moa manajanona ve sa mana foana samy hafa ny asa zay matsy a amin'ny famerenana ny lavanila ambany indrindra zany amin'n'itya 250 $ ho an'ny taompanondranana 2/20 sy 3/20 sy 2 arivo ity raha tsy ivina zany a dia tena hoe nampimenimenina ny mpandraraha amin'ny sehatra lavanila hatramin'izay ho a ny famerana ny vidiny lavanila aondrana ambany indrindra ho amin'izay a 250 $ zay a ary 75 000 ariary kosa ny lavanila maintso a ka izay le famerenam-bidy ny lavanila ireo ataontsika hoe antony fianany ny fanondranana eto Madagasikara idirako avy eo ny tany fanondranana fa raha no orona tsara tany Tsambava dia hita ary ianao teo moa nanamafy tsara mihitsy ny hoe nanatrika an'izany a fiaonana makasika ny lavanina atao amin'ny filoham-pirenena zany a tadidiko fa teny amin'ny podiuma mihitsiny dia matoa mamra vatomanga atao anatiny io ny fanontaniako zany dia hoe manao ahoana ny fifandraisanao a amin'io fanapaha-kevitra ny fanalalana ny vidany lavanila ambanindrindra io satria dia mbola isan'ny voatonona foana ho a ho isan'ny tao ambadiky ny atao hoe fanapaha-kevitra ny fitondram-panjakana mametraka an'io ilay ataontsika hoe prix plancier manomboka tamin'ny taona 2020 io a ianao andriamatoa mamra vatomanga ka efa nazavaiko anao ne ilay izy andriamatoa gasikara teo hoe nametraka ho an'ny CNV nanao an'ilay restructuration nametraka an'ilay décret a ary tapaka tao fa hoe mba hahafahana amin'ny sécurise an'reto mpamboly reto satria nenay ny sosianay voalohany dia hoe raha ireo mpamboly ireo no manana fahasairanana dia ho simba tanteraka lay filera ka ndraso toizako ilay izy a nyraisinay ny fanapaha-kevitra nametraka n'io 75 000 ary io fanapaha-kevitra nyraisana fa tsy hoe mamra vatomanga rery ny ao anatin'ny CNV napetraka koa ny prix a 250 $ satria
nisy calcul natao tao natongavana amin'ny 250 dollar. Ta teoriana moa misy ny party mitapatapa. Nisy ny fangalana hevitra nataon'ny filoham-pirenena, nisy ny pression an'ireo mpanao politika hoe foana io ka efa tonga mitanjona tadiavin'ny mpanao politika sy ireo apahany mpanondrana lavaniany le izy zao kinona moa mampimenimenina antsika. Asa tsy d'accord amin'ilay izy, efa nameko any ny hevitra hoe tsy d'accord aho satria tompona andraikitra ary ny teneniko zany tao anatin'ireny en CNV ary ny teneniko zany a teo anivon'ireo mpisehatra lavani tany antala hoe tsy mety ty fanapaha-kevitra ataontsika ity fa rehefa zay ny lany be sy maro dia samy miassume ny responsabilité any tsirairay. Zay ny teneniko tany ka ny amy mampalahelo ah dia zao zavatra misy zao dia efa zavatra prévisible ka tsy ho apetraka kosa aloha aty amy CNV sy aty amy mamy Ravatomanga sy aty amy fitondram-panjakana kosa ny hoe échec. Tsy aty amin'ny CNV ny échec a fa fanapaha-kevitra nalaina noho ny pression zay nataony ny mpanao politika hoa averiko ihany sy ny pression an'ireo olom-bitsy olona amin'ny amin'ny apahany mety voafitaka ihany koa, mety voafitaka ihany koa, ao koa ny olona zatra n'ilay passe droit izay on va dire entre guillemets entre parenthèse a zatra n'lay passe droit, zatra n'lay tsy manao rapatriement, zatra n'lay tsy mandoa fisika dia reny any manana trésorerie be ifinancena olona samihafa e anakorotana an'lay filière e zay ny le zavatra misy e ratsorona andresaka ka izy io iaraha-mahita za mbola tsy afaka miteny betsaka fa ny zavatra hitako aloha raha zao zavatra mipetraka zao dia ho faty io filière io, ho faty io ary tompona andraikitra ho tsarainy tantara reo mpanao politika zay nanao tourné tany miteny ary enregistré daholo ny feoandren'olo reny a nanapotika an'ity filière ity. Ka miresaka mpanao politika ianao, za moa ampidiriko foana ho an'ny fitondram-panjakana ao anatin'ilay izy CNV ary mahafinaritra mamy Ravatomanga androany dia manaiky miassume mihitsy ny izahay tao amin'ny CNV fa raha tsaroanao tsara tsy CNV tsoa ngeha andresaka androany fa efa misy ihany koa ny ataontsika hoe CVM andriamatoa PDG a ary io moa zany resany hoe fanarenana nyity sehatry ny ravanily ity a dia isan'ny fanapaha-kevitra zay ny raisy ny fitondram-panjakana ankehitriny fitondram-panjakana ny fananganana nyity le komite ny lavanily eto Madagasikara ity na ny CVM nandritra ny filan-kevitry ny ministra 3 May 2023 lasa teo ny CVM moa dia eo ambaniny ataontsika hoe fitarihana ve sa eo ambanin'ny fiahiny ny fiadidianany repoblika amin'ny vatana satria tazana fa to nitalian'ny kabinetra ny fiadidianany repoblika Ramatoa Romy Andrianarso no voateny zany ho filohan'izay CVM izay a raha ny voafaritra ny didim-pitondrana zany zay nivoaka ny oviny ny 23 May 2023 lasa teo a zany hoe 20 andro tatia oriana zany voalaza nefa fa hoe anisan'ny tena mpifanandrana amin'ny vantana aminao hono io Ramatoa Romy Andrianarso io tao anatin'ny irara Apollo 25 a ny antony itenenao ka zany to nahiano an'ilay oronina peo miparitaka to io fampirisaka tamin'ny Paul Rafanoarana izy ary nanonona tsy nianaranao hoe mamy Ravatomanga moa fa niteny izy hoe bebe asa Pierre Bleu ve sa inona tsy haiko na fantatra ao moa fa izany no surnom apetraka ny olona aminao ao anatin'ilay izy ary tao anatin'ny raharaha Apollo 21 iny satria efa tsy misy tsony zany ny ataontsika hoe mahafantatra ny atao hoe fisin'ny fanapaha-kevitra zany a raisin'ny fanjakana tao anatin'ilay CNV ary isan'ny voatonona tao anatin'izay a ny anaranao tsy hoe mamy Ravatomanga ka nambarako teo zany fa le hoe bebe nyfantaniako zany dia tsotra raha nyresaka mandeha sy ny famakafakana zay noentin'ny consultant eo anivon'ny Real TV Madagasikara no engako zany dia mampiseho lany a ny tsy fidovizan-kevitra eo aminao sy ny filohan'ny repoblika ny fametrahana an'io CVM io a satria efa misy ny CNV
Se nici anul ora când am baran oteva, n-am comit național la vanilla, i-a ieșit fai un ban, fi tantan ni ministru ni farsa, i-a ieșit voila să mufa awanat ni fi feza naua, na iubentiu ni ministru tiwalua la antsura cu malala ni ministru am zoftona de matu, iet cara zafun dava, at si fi fanarana i-a ieșit fa, adia tot ce vei na numca tawarina na ninjena ramatu romi. Andrianarso talian kapnetra ny republika ny voalohan'ny volana martra 2020 lasa teo ary vo eo amin'ny ataontsika hoe mbola napetraka ny filoha indray hopitarika an'izany a CVM izany ahoana ny andraisanao an'izany inona ny namalianao an'izany le izy moa accentuer nao be le fametrahana an'le zavatra fa logika ny décision président de la république tamin'izy nanao tourné tany Sambava niaraka izay nanao tourné tany dia nangataka ny olona hoe sokafo ny agrément président sokafo ny agrément fa izay a te hanondrana lavany fa tsy manana agrément fantatrareo moa président fa izy tena mijery an'ireny olona mpamboly sy exportateur reny collecteur reny a dia nieritreritra izy na eno an'le feon'olona izy nieritreritra fa tokony ho sokafana ny agrément na dia efa misy valopolo ara ny olona efa nameny CNV agrément a valo amin'ny valopolo teo sa enina amin'ny valopolo izay a nefa nameny CNV agrément dia misy an'izay fangatahan'ny olona zay zany a tamin'ilay fampiresahana ny vantana fangatahana atao de hoe sokafo ny agrément foany $250 zay zany ny fangatahan'ny olona amin'ny akapobeany dia nikeny président ary ny teny izy hoe ho sokafako izy ny agrément ary za mihitsy no anaraka any fanomezana ny agrément an'ny olona zay tokony homena agrément dia nataon'le izy normal izy raha manao an'izay satria izay ny promesy napetrany a tamin'ny fangatahan'ny olona CNV tsy afaka nanao an'izay promesin'ny président zay fa tsy maintsy nananganana ny CVM ka inona moa maharatsy an'izany inona maharatsy an'izany na vita mission ve zany CNV na vita mission ny CNV ary ny CNV ne mbola ao anatin'ny mpanome agrément e ny CNV ne ny manome agrément ny filoham-pirenena nanangana comité zay misy solotenanay CNV ao anatin'la comité e de ny teny izy hoe aleo ty comité ty ny andinika an'ilay fanomezana agrément satria be dia be ny feo eniko aty amiko amin'ny resaka maro isan-karazany a fa aleo tena hodinihany ity comité ity ilay fanomezana agrément tsy manana olana amin'izany atsika ny ao anatina transparence tsy manana olana amin'izany ary ny fampiresahana naraka tamin'ny filoham-pirenena zany hoe anangana an'io ary nidirika aby ny filoham-pirenena resahanao teo miresaka matetika amiko mikasika ny sehatra lavany resaka Apollo 21 moa tsy hidirako fa ny filoham-pirenena matoa nametraka azy ho directeur de cabinet any a misy antony ary zany angambany a anazy manokana ny mahita na tafiditra izy na tsy tafiditra fa matoa izy na notendreny ho directeur de cabinet any a dia mino a fa tsy ao anatiny zany resaka Apollo 21 zany izy a directement iverenako le resaka CVM teo nananganina an'io dia anao sélection ireo olona namena agrément le mitaraina zany nisy agrément vitsivitsy namena efa namena mamoaka ny CVM dia mandefa any amin'ny ministère satria ny olona mpamome agrément any ministre rery any e na CNV ny tsy manome agrément e ministre ihany a no mpanome ny agrément zany hoe ny CNV manolotra ny CVM manolotra de ministra no manome ny agrément amin'ny farany nisy fanomezana agrément tao a amapolo ny roapolo mahery sotran'izany a de nirariana hoe mba tena hanondra nyireny olo ireny ary natao araka ny fenitra lay fanomezana agrément tsisy maharatsy an'izany mihitsy amin'izay miara-mahita ny eny sehatra rehetrehetra ny neny président sosiany a de hoe ahoana no ampandehanana nyity filiera ity misavorovoro be ny sainy satria misy hevitra maro samihafa ao anatin'la filiera misy miteny hoe mila manome agrément
misy miteny hoe aza atao be loatra ny agrément raha mpandraraha professionnel zao lefa tena mpandraraha historika zany hoe raha historika tiako resahana amin'izany a tena tsy de fomba ko manonona anarana orinasa fa ohatra ry Henri Fraise ireny zao efa historika efa telopolo taona PDB izy ao ny historika misy eo amin'iny dizaine de société ao ho an'zareo zany de hoe tsy tokony ho sokafana ohatra zao lay agrément satria vao maika manimba an'le tsena eo amin'ny sehatra an'le anay iraisam-pirenenampanao mialatsiny kely satria ny tsika ny antotanisa mantsy no marivefy rimato mamy raha vatomanga ary aloha ny antotanisa no hiteny hoe naomby ve sa tsy naomby fantatrao tsara fa ny enina ny tany fandranona lavanila nataony madagasikara tamin'ity taona telo amby roapolo sy roa arivo ity ranonota navoaka ny banky fohibenge no nahita antsika an'izany a ny fahasivy ny volana me lasa teo e ny aina hatrany amin'ny roa amby efapolo sy dimanjato taona sisa averika any sisa no lavanila izay naondra ny madagasikara tamin'ny volana janoary hatramin'ny volana marsa telo amby roapolo sy roa arivo raha ohatra ka nahatratra dimy amby dimapolo sy sivinjato faingo ray taonina teo angamba ny lavanila zay naondra madagasikara nandritra ny telo volana voalohany a tamin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo zay ny fampitahana ny entsika na tiana na tsy tiana ao anatin'ilay antotanisa mazava ho azy fa nampiena ihany koa ny volanhiditra teto madagasikara io fianano ny fandroanana lavanila io izay misy fiatraikany amin'ny sandany ariary a zay nambaranao teo misy moa resaka rapatrement a izay misy fiatraikany ho an'ny firenena malagasy ny vola ariary malagasy a ary mitohy tena mitohy a de misy ny fiatraikany a amin'ny fiakaran'ny vidinentana eto madagasikara satria mbola afarana avokoa moa zany ny ankamaroan'ny entana andavanandro a sy ny filana andavanandro a zay ampiasain'ny madagasikara tena mampandrarahanao mihitsiny le mamy raha vatomanga mpandraraha zany ny antaniako androany hoe inona ny fanazavana avy aminao amin'io fianano ny tany fandroanany lavanila eto madagasikara io a dia isan'ny ataontsika hoe voatonina ho isan'ny nanapotika zay fandroanana lavanily zay io hatrany a ny nidiranao tao anatin'izay sehatry ny lavanily zay a ary matoa mamy raha vatomanka tsotsorinao mihitsy le resaka hoe manapotika fa ianao ihany ny atotanisa tamin'ity taona ity o zay anao niaina fa tamin'ny heritaona tamin'ny heritaona tsy niaina tamin'ny roa taona tsy niaina tamin'ny telo taona lasa tsy niaina nenidina no important nenidina fa tafiditra daholo ny volam-panjakana sy ny rapatriment sa ny tombo fa tsisy volanhiditra jereo ny chiffre afaka verifienao ane zany navoaka amin'ny banque centrale le nanao tsika mille tonne ohatra fa ny rapatriment tsisy tsisy rapatriment 10% ny rapatriment na 20% nanao tsika 900 tonne fa rapatriment 99% afaka jerenao zany any amin'ny finex ka zay le reforme manapetraka atao anatin'ilay fitantanana aleo zany mampidibola amina zavatra realiste kokoa toy zay anao zavatra anina nefany a izy fiatraikany tahiry potika voilà izy fiatraikanao anatinny antony nahatonga ny fidinana io tamin'ity tonti a dia noho ny campagne zay nataony mpanao politika tamin'ity tonti ane vao nisy ny fidinany mpanao politika hoe liberaly izy eo noho izay ne ny antony io e satria ny mpividy any ivelany a tsy manana assurance antsony ny communication nataotsika teto de hoe libéraly izy eo ny 250 dollars iza ny vidy amin'ny 250 dollars raha ohatra ianao manao campagne nao hoe libéraly izy eo io tsisy vidy tsony ny olona fa raha ohatra tsika parti malagasy ao anatin'ny filera mametraka hoe tsy mihetsika tsika ary tokony io foana ny lalana alehatra ny farany tsy mieno zany io nao ve tsy malahelo mahitampandraraha namanao dogizina ho atrano fotsiny lavanila dorana fotsiny
lasă misi stoc eto ci ta ve moavy izy manaraka de mitatra izy manaraka ny tahiry misy sangy le tena volana ny tena ne gaskara ve efa antena teo maso mpandraraso le collecteur ve tsy toresaka resana reo eto ny lalana care efa izay ny hitandrareo fa mety mipresiona atao amin'ny filoham-pirenena pression tany an-toerana dia aleo aloha andramana le izy dia iaraha mahita e tsika ane zao vao manomboka ny campagne vao nanomboka tamin'ny vao ia quelques jours ane ny campagne dia aleo aloha iarahana mahita le izy ka rehefa sanatria tsy mety a dia manintsy manintsy indray satria tsy afaka mievalue zany ianao a raha tsy mahita aloha anisan'ny nambaran'ny mpanao gazety vahiny na dia tsy dia tiana loatra ary zay lahatsoratra ny gazety zay Andriamatoa Mamiravatomanga ny hoe show politika savamment orchestré zay no nikalifiandry zareo an'izay a fidinana ifotony nataony Flora Joel tany amin'ny faritra Savahiny a nafahany a nametraka an'izay liberalisation ny sehatry ny lafanila izay Andriamatoa Mamiravatomanga ny fantaniana hoe raha ohatra ka tsy nanaiky an'izay fepetra napetraka ny filoham-pirenena amin'izay natsona mety ho antsoina hoe populisme ve zany ny antsona anazy Andriamatoa Mamiravatomanga ny fantaniana hoe mipetraka ho point de discorde teo aminao sy Andriamatoa filoham-pirenena Andry Rajoelina ve ity sehatry ny lafanila ity no tsy tsisy an'izany mihitsy satria izay ne niaraka ho tany tany Sambavy ary mifampa fanakalo hevitra foana tao anatin'ilay izy tsisy tsisy olana mihitsy ny fifandraisana sy ny filoha amin'ny resaka vania za mihiny fa tsy resaka show politika fiainam-pirenena tsy azo anaovana show politika ohatrazany nisy fahagalana ny hevitra ireo mpisehatra atao anatin'ny lavaniana ataony ka raha izay ny show politika dia fiheverantsika azy dia izay zany ny show politika fa naka ny hevitra ireo mpisehatra ny lavania izy a ny haino izy a naka fotoana izy ny haino an'ireo olo ireo ny haino ny mpandraraha lavania dia apartiran'iny izy naka niny fanapaha-kevitra ny raisana fa tsy izy naka fanapaha-kevitra fa noho ny proposion ireo mpampisehatra ka alao aloha alefa le izy fa za ny hevitro manokana nanontaninareo gasikara teo dia efa mitena hoe tsy dia mety amiko loatra io satria fanalalahana gabraraka ny fahitako an'le izy satria hiverina any amin'ny resaka anarsia hiverina any amin'ny tsy fanaovana ra-patrimoa hideklare amin'izay tiany ho deklarena ny olona ho exploiteny ireo mpividy lavania ny ivelany ny vania antsika dia tsisy valeur antsony ilay vania rehefa avy eo izay zany ny zavatra aiko ho lalana andehanan'ity filera ity fa dia ho hitantsika eo moa ny tantara no hitsara fa efa niteny ny zavatra tokony ho teneniko a tao anatin'ny sehatra CNV dia ngambany efa ampy kosa izay Andriamatoa filohan'ny jeneralin'ny vondrona Saodiata natitsika nefa nasitsika dia amin'izao fotoana izao a tsy faly ireo producteura ireo mpamokatra sy ireo collecteura amin'izay fitotonganany io sehatry ny lavanila izay a izay tonga hatrany amin'ny famarotana ny vany maintsy moa araka ny tenentsika teo hoe hatrany amin'ny telo arivo misimisy ary moa dimanjato ny teneny gasikara teo a satria moa izany le prix plancher izay napetraka dia hoe lasa mametra ny vente raha tokony hoe nampamaritoerana ilay sehatra ka noho izany ve ho anao a dia tokony hoe ho averina ve le fifandraisana amin'ireo mpisehatra rehetra mba amerenana indray ny asin'io sehatra io a fifandraisana tsara sy mirindra main dans la main ve sa manao hoanany mety hoe ahafahana indray a mamerina an'izay asin'izay zay fantatsika moa araka ny tenenao teo hoe mety ho simba mihitsy ny o lavania io ho anao izay ao anatin'ny membre ny CNV ve dia iraviravitanina ve ianareo zany hijery fotsiny an'la sehatra sa manao ahoana zay tsy raviravitanina fa efa anisany manome ny hevitro a mambron'ny CNV androany a za mahita fa ho sarotra ny réussite amin'io fepetra zay nyraisina teo io ampahatsorona ny tenenina zany andreo mpisehatra ao anatin'ny vanimy mahita hoe mety mahita ho solution hafa very zareo a tsy anao influence ntsony a mikasika an'izay fa avela alalaka ny olona tsirairay ary apatsehiviko fotsiny e le olona mpanao politika nandrabiraby ianareo ireny a ametrao fantaniana zao asefy tonga any atoerana zao miteny hoe sokafo io lafinay nyvanianay rehefa misokatra io sy ny sisa sy ny sisa apatsehivo an'ireny olo ireny a zavatra misy amin'izao fotoana zao satria mba tokony
Zay kosa ne le fenitra tokony apetraka fa tsy enao izay mametraka foana no enjehany hoe potehany rakotona potehany rabe ilay filera fa nefa ren'olo ireny ny teny sy nametraka ary nanao inona moa ty izy teo défi mihitsy hoe raha misokatra io omena ny agrément dia ho hitanareo ny fiakaran'io vidin'io lavan'io sy ny famarotana an'io dia io ho hitantsika eo ilay izy Ny volana septembre ho avy zao ny efatra ambin'ny folo ny volana septembre iverenako kely resaka réglementation ny vondrona eropeana satria anisan'ny loza manantanana zany sehatra ny lavanila zany Andriamatoa Mamy Ravatomanga inona ny mba andraikitra mety horaisinao na ny mety torohevitra hoentinao satria ao aorianan'izay ray volana izay a nambarako teo fatrany amin'ny fitopolo isanjato valopolo isanjato ny vokatra lavanila malagasy izay tsara indrindra maneran-tany no voankasika ity tsy afaka manondrana mankany amin'ny vondrona eropeana ity na dia atao aza hoe ny zareo amerikana ny tena mpandray na ny hoe client ny lavanila malagasy tsy maintsy mandalo amin'ry zareo eropeana avokoa nefa roapolo isanjato zany sisy hatramin'izao efa mividiny efa ambany ti ambany mbola tsy afaka ny anondrana zay valopolo isanjato ny vokatra lavanila zay sika Andriamatoa Mamy Ravatomanga tena fivoriana ataon'ny CNV matetika io resaka olana amin'ny resaka nikotina io ary misy efa sehatra sy ny commission manokana mihitsy a natsanga ny ministeran'ny agriculture sy ny ministeran'ny commerce manao lobina sy naka kabine mihitsy a miady amin'ny ialana amin'ny problema ny nikotina io fa io koa ny misy efa ataon'ny ministera zany a fa io a misy ti sehatra fandrarany teny misy zavatra mifampiankina be diaibe io resaka nikotina io a mbola misy etude tsy maintsy atao hoe inona moa zany nahatonga la nikotina ao anatin'ny lavani ka raha tsy structure lay sehatra tsy voasakana mihitsy zany resaka nikotina zany mbola miverina ihany am'le discipline sy le structure le structure napetraky ny CNV misy cahier de charge ao anatiny ao misy ny fanomezana agrément ny fomba fanaovana an'ireny floraison reny vani reny a tsy tokony hifokasigiary ianao tsy tokony zany ne misy zavatra be diaibe fitaizana atao anatin'ny vani na ny rano ampiasaina ao anatin'le izy a zany mila apetraka daholo ao anatin'le io ane tsy tongatonga fotsiny am'izao hoe tsy tongatonga fotsiny amin'izao ary zay ny mahatonga anay ao amin'ny sehatry ny letsi depuis 2011 no tsy manana olana na ray ary amin'izao tsika amin'ny teny zao nandalo an'izany zay tamin'ny fotoanandrony nandalo amin'ny resaka problemana LMR zay tamin'ny fotoanandrony a zany hoe lay soufre tafiditra ao anatin'ilay poulpe an'la letsi zany hoe tafahoatra de efa saika sanctionné ny union européenne efa ia 10 ans passé zany problème zany de nisy ny firaisakina nisy ny fampijerena de leve le sanction ary io sehatra lavan'io tsy vitavita anaovana anina sauvage ohatra zao libéralisation sauvage de hoe andeha ho azy ohatra zao io tsy mino an'izany a mila structure io ary mila fampifehezana io ary zany nikotina zany tsy tongatonga am'izao ary zany nikotina zany tsy ho afaka zany a tsy voasorokitsika zany raha tsisy discipline raha tsisy fampihezana raha tsisy organisation mipetraka Andriamatoa Mamy Ravatomanga efa miresaka letsi any ianao satria samy volo fanondrana izy na ny lavanila na ny letsi a raha roti kely any satria isan'ny tena ataontsika hoe raharaha tena mitana ny sain'ny mpanara-bavao ihany koa a ary andeha toko hoe navoatonina ny anaranao avy ety ambadika ihany koa zany ny raharaha letsi zay fitoriana roa sosina napetraky ny transparencie internationale ny fahafolo ny volana novembre tamin'ny taona roa amby roapolo sy roa arivo lasa teo io ary raha tsy ivina dia tena fitoriana ray a napetraka izy ireo zany teo anivon'ny paka ary ny iray a napetraka teny anivon'ny parque national financiere na ny PNF ao France izay fitoriana moa iarahany transparencie internationale malagasiary sy ny transparencie internationale iraisam-pirenena voakasika amin'ity raharaha ty avokoa moa tsy Madagasikara ihany a fa na ny nosy Maurice to tazako tao a na i la France ka antony zany nametrahana n'io fitoriana io ary raha ny fanazavana zay honentiny
Transparency International tamin'izany andry matu mambra fatomanga dia tena hoe lava be tsy hiverena antsika eto ngamba tena hoe raha hofitinina fotsiny ngamba mety foto antony tamin'ny fitorinana nataony ho an'izay laity dia hoe nilaza nitatitry ny Transparency International fa nanomboka tamin'ny taona raika amby folo sy roa arivo hatramin'ny taona raika amby roapolo sy roa arivo izay nanomezany fanjakana faefana fenony Israela amin'ny fanondranana letsi dia fandikan-dalàna isan-karazany no hita tamin'izay fanondranana letsia teto Madagasikara izay toy ny kolikoly sy famotsim-bola izay moa no anambaran'izy ireo. Inona ny fantaniko? Tadidiko tsara tamin'ny fandarana izay niarahantsika farany tamin'ny voalohan'ny volana aprily roa amby roapolo sy roa arivo dia nanambara ianao fa ny fivorimbehan'ny Israela na ny AGN'ny Israela no nanome fahefananao zany anaony sy ny fahazahoan-dalana manondrana letsi ho an'ny eto Madagasikara zany sony izay iarahanao moa amin'ny filoha Israela ozy ianao tamin'ny fanazavana tao anatin'ny fandaharantsika farany hatramin'ny taona araky ambin'ny folo sy roa arivo izany hoe mety ho voasoaringitra ao anatin'ity resaka kolikoly na famotsim-bola hita nataon'ny Israela nanomboka tamin'ny raika ambin'ny folo sy roa arivo ity. Ve ny anaranao? Ve ianao? Andriamatoa mamra vatomanga andeha toko hoe inona ny avalinao an'izay? Inona moa ny idiran'ny famotsim-bola sy kolikoly amin'ny resaka exportation na letsy Gasikara? Zay moa ny fanadidiana nataon'ny Transparency izay ngambany nitory izy fa zay aloha tsy nahita an'izany fitorianany amin'ny PNF sy niteto izy nitory a fa tsy hitanay ny suitiny a ary zay koa ny nitory an'la olona nanao an'io dénonciation tsy araka ny tokony izy io e fa iny moa aferan'ny gela zay mbola mitohy any amin'ny polisy ny tribunaly tsy hitako ny idirany kolikoly amin'ny resaka exportation na letsi ny exportation na letsi zay nataon'ny gela dia régie ao anatin'ny arrêté interministériel ny organisation ny gestion ny filière efa tamin'ny 2011 io nanao appel d'offre en gela ho an'ireo mpividy letsi any ivelany zay ny tsy nanana problème ohatra ny lavan'izy zao hoe mitotongana ny vidiny letsi e hatramin'ny 2011 hatramin'izao tsy mbola niena ny vidiny letsi na ondranay tany velany letsi zany ne tsy produit de utile ho an'ny olona zany ny produit de luxe azo lazaina hoe produit de luxe any letsi e tsy zavatra hoe tsy tokony hoe ho an'ny olona na tokony hovidiny olona foana ny letsi e nataony andraso aloha azavainanao le izy nataony appel d'offre nisy orinasana azo lay fandranina le fividianana letsi teto Madagasikara dia reo orinasa nahazo ireo zany a nanangana structure tao a Maurice nanaovana n'lay système na logistique nafahandrareo ny gerean'le letsi teto zay olona mitovy ihanyny ao anatin'ilay structure tsy mampiovy ininina mihitsy le izy ary même on a le même interlocuteur depuis 2011 a ary tsy nisy fitarainina mihitsy napetraky ny mpanondra letsi zay misy a efo telopolo mahery ao anatin'ilay structure telopolo mahery zay manondrana letsi hatramin'izay ka hatramin'izao tsisy nanalana tsisy nanampiana satria lay marché koa moa misy limitiny fa tsy azo ivalaparana ary lay olona ao anatin'la filiera dia nanao investissement amina miliara mihitsy a satria misy an'la norme tsy maintsy respectena dia tsy maintsy mbajerena koa ny amortissement andreny mpandraraha zay ao anatin' letsi tsisy olona ny mitabataba ao amin'ny fandroanina letsi afa-tsy olona anankiray e zay averiko eto hoe efa mivarotra ny orinasany mivarotra ny orinasany izy a 75% dia izy no menomenina hoe tsy mahazo an'io quota sensisiko ianao mivarotra ny orinasanao a 75% ko andany ianao mifanaraka amin'la olona mividy ny orinasanao dia aninareo mifanaraka fa inona ny idiran'ny gela amin'izany iverina kely matsiri satria misy raha miresaka hoe fitorohana nataon'ny Transparency tsika dia nisy an'ity la orinasa LTC ka orinasan'la olona nivelany daholo io
raha ohatra ka jerentsika manko le izy a za zany a so zany fandehany orinasa frantsay roa zany a nambarany transparency internationale fa hoe nomenareo eo anivon'izay la zany fahefana amin'izay le hoe fanondranana isahana ny letsia eto madagasikara nambarany foana moa hoe any amin'ny vondra eropeana 2011 à 2021 dia eo zany dia nametraka mpantaniana ny transparency internationale hoe tsy efa misy endrika na monopôla ve raha izay fanazavaniny Transparency International zay faroa mbola mandola tsakemoka tao anatin'izay la ihany koa ireo orinasa frantsay roa ireo nandritra an'izay folotoana izay andriamatoa mamiravatana kanefa tsy orinasa ampikambana ao anatin'izay ony Transparency International zay ahina ho endrika kolikoly zay no teneniko hoe tsy any amin'ny vokatra na tany fandranana fa izy miresaka hoe resaka kolikoly a nisy ihany koa ny orinasa zay nambarako anao teo ho Maurisianina LTC tsy haiko moa fanalavana azy toa ohatra ny teny anglisy zay izy io a ary letsi trading compagnie zao angamba le izy andriamatogasikara reo structure tany ivelanreo nanangana ny LTC io tao Maurice a noho ny antony a zay tsy dirako lalina satria misy resaka ekonomika ao anatiny a resaka logistika ao anatiny fantatro ny olona rehetrehetra ne zany tsisy nafeniny zany LTC zany ny fisafidianana sy fananganana nisy tsisy safidy atao tsisy safidy ataonao nefa le orinasa nanapaka hoe zay manana fahasairanana anome avance anareo atia Europa mienjana ny reglementation amin'ny resaka financement tsy maintsy manangana zay any Maurice a structure ahafahanay manome avance reo olo reo manome avance anay a isaky ny anao campagne zay donc zay no nahatonga azy nanangana amin'ny resaka logistika mila alomelomo bateau sy ny sisa dia nanana olana izy a tamin'izay sehatrana nisy azy tany dia nametraka ny structure io izy ta Maurice tsy nampiova ny kotanay zany ary tsy nampiova ny tarifa amarotanay amin'ireo olonreo tsisy fiovana mihitsy zany a eo amin'ny resaka commercial ny anao ny resaka teo hoe reo olonreo a nandefa vola taty amin'ny gel marina zany ary ny gel mihitsy ny exige hoe isataonreo tokony mandoa tsy taditiko izy teo $6,000 sa €10,000 par an inona ny antony ny gel dia nametraka tao anatin'ny programma ny gel hoe tokony regenerena ny plan letsia tao Madagasikara tokony manisy tsika forage eny amin'ireny fanaovana traitement na letsia ireny fitangosana letsia ireny satria tsisy rano no iasany tokony mametraka latrine tsika dia napetraka ireo olonireo hoe nareo anisan'ny mahazo tombony amin'ity sehatra letsia ity tokony participe nareo ara-dalàna ve zay fandrotsahana ara-dalàna mihitsy ko zavatra en toute transparence ane zany eo amin'ny contingela ny irotsahana zany tsy fantatra hoe iza moa zany tena misitraka ny tombontsoa amin'ny fisiny le LTC zany raha zany zavatra zany efa nitaneniko anao teo hoe société an'ireo vahinyireo ihany ne le LTC ary reo LTC sy ireo vahinyireo ihany nangataha gel an'ilay cotisation ahafahanay manao an'ilay regénération ny plan an'letsia misy programma ne apetraka ny gel io ne tsy vitan'izao fotsiny dia mandeha le fikambanana fa misy programma ao misy fanaovana afisy ao rehefa tonga ny campagne afisy a manazava amin'ireny mpanao collecteur reny collecteur reny a anaovana afisy vola daholo zany a alefa any ambanivohitra any hoe tandremo rehefa avy ny orina tsy azonareo tangosana nyletsia rehefa mitango letsia nareo dia tsy azo tapahana ato fa ohatra izao dia tsy maintsy ao anatina garaba maina asiana ravina akondro maina sy ny sisy zavatra be diaibe pitsopitsony be diaibe mila vola daholo zany manampy ireo olonireo noho ny fangatahanay isataona ary ny compte ny gel audité manana commissaire au compte ny gel zany no misitraka sa le gel no misitraka sa iza le misitraka gel no misitraka an'la vola no migere an'la vola ary orinasa telopolo a membre en gel daholy ary audité ny compte ny gel ao anatin'ny vola ampiasaina amin'io vola io zany a fanaovana régénération na plan letsia fametrahana andreny sensibilisation reny fametrahana latrine eraky ny ambany vohatra any fanaovana rano fisotro mba hahafahan'la olona misehatra amin'letsia manasa tanana
miodiosa sisa sisa zavatra izany ny ataonay amin'izay fa tsisy hoe alaina le vola dia anaovana corruption 10,000 euro ve dia anaovana corruption aman'olona tsy mitombona ne zany resaka izany fa fanampiana an'le filiera le izy a dia misy cotisation zany omen'ireo olonireo hoe ho reverseny aty amin'ny compte angel ahafahanay manatsara an'le filiera mafatomanga fo resaka an'izay resaka letr izay ihany ianao ny teny moa teo i gasikara hoe transparency international laza ihany koa nefa ny organisation io fa mihidy io sehatr io a ho an'ny tombontsoan'olombitsy misy égalité de chance aveny amin'ny sehatry ny fanondranana amin'ny vokatra lavany io ny mpandrara tsotra iray ve dia miantoka manomboka azafady ny sehatry letr mialatsigny a miantoka ny fiotazana hatrany amin'ny fanondranana izany hoe ny mpandrara iray afaka miantoka an'izay ve raha tsy hoe eo akaiky ny fitondrana izy depuis 2011 ane le sehatrany efa nisy efa fitondrana firy nyfandimby teo a ngamba tsisy idirany fitondrana mihitsy lay izy fa fa 2011 nisyny sehatra dia efa nisy tetezamita teo dia efa nisy fitondrana fanesesy maro tao hoe fa le sehatra teo foana ary mampiasa olona malaliny ny letsy misy collecteur ao a misy mpamboly producteur ao a misy olona miasa ty amin'ny usine ao a misy transporteur ao ao amin'izany sehatra zany samy manana ny tandrify azy a ary samy ary misokatra entreprise telopolo ane le izy fa tsy azo atao koa le araky ny teneniko hoe le libéralisation sauvage fa io raha sokafana ho an'ity olona rehetrehetra ity dia hitotongana indray ny vidin'le letsy dia tsy hanaraka ny fenitra indray le produit aondrana dia ny madagasikara ihany ny victime fny pression tao anatin'izay fitoriana mirindra tsara le pression international atao amin'le fitoriana nataonareo a tamin'ny hoe dénonciation calomnieuse tamin'ny transparency international initiative madagasikara izay rehmato mamrafatomanga nanahoana ny fifandraisana tamin'izay communauté internationale satria nisan'ny niteraka tole teo anivo ny fianakaviam-biaraisam-pirenena namoahana communiqué namaso ivovahiny maromaro mihitsy amin'izay hoe fikitikitihana ny ong international izay aha ny zela nanapa-kevitra hoe itoro ny zela satria misy zavatra matsiaro ny zela fa misy tsirary ny fanalabarakana tao a dia natao ny fitoriana ka nga moa rehefa hoe transparency dia miteniny marina foana ary manana ny renseignement marina tsika koa ny tokony manana fahasahinae ao anatin'le izy fa zay ny zavatra misy inandray any amin'ny angina n'le tsindro maty zay moako le fifandraisana zay resan'ny abraham zay fa tena ampifantatra satria mety maro ny mpijeriny tsy tafiditra ao anatin'izay fitoriana izay a raha tsy ivona tamin'io fitoriana nataon'ny zela napetraky ny transparency international ny 10 novembre 2022 io a dia nahazo fampitsoana avetrany avy an'ny polisy tonga dia tsorotsika ny talia mpanatanteraka ny transparency international raha matoky atakandrina raha fitosona sy ny filoha ny filakevi-pitantany transparency international zany ny 23 novembre 2022 tonga dia ny anaranao avetrany matoa mamy raha vatomanga no voalaza fa hoe tao ambadika io fampitsoana ny ketakandrina io a satria niditra ntsehatra hatramin'ny raha matoa mpitondra teny ny gouvernementa namoaka fanambaranana na communiqué andeha tokoa ohatra ny karazany niaro ny gel mihitsy ny a tamin'izay fanapa-kevitra zay kanefa tsy tsy haiko hiveriko fa hoe tsy tokony hidirany gouvernementa ity satria gel no mitory a fa tsy ny fitondra mpanjakana zany raha ny hevitry ny jurista maro moa dia hoe tokony no tsarainy paky aloha le fitoriana zay napetraka ny transparency international zay vo niditra tamin'ny fitoriany zela ny paky satria tsy afaka lazaina fa hoe avavoatsy marina sy hoe fanalambara aka zany lay fitoriana fitorian'ny paky zany raha tsy efa misy karazana ohatrany hoe didipitsarana fa razavan'ny jurista moa zay trangy zay dia zay le teneko hoe le angle ao anatin'ilay pouvoir anananao sy ny zaila ve no tiako hitondrana anazy a raha tsy ivina koa tamin'izay a dia nisy avetrany ny ataontsika hoe fanambarana iombonana zay ndresany abrahama teo a masivoienina teto madagasikara firyny daty 24 novembre 2022 ho fanohanana ny rahamatoa ketakandrina raha fitosona sy ny andrimatoa dominika raha kotomalala masivoa amerikana eropeana britanika allemagne norvege ary masivoa frantsay
niembotra ve zany ny fitsarana ka tsiraikitra ilay fampiakarana fampanoavana anreto le mpitantana ny transparency international reto tamin'io a no le fanambarana ve voalaza tamin'izany mantsy fa hoe raha tsy nisy an'ireo tsindry nataon'ny masivo avy any ivelan'ireo a dia tena azo ny heverina fa niakatra fitsarana fampanoavana ary mety niditra mponja mihitsiny zany reto tompona raikitra ny transparency international reto ny fantaniko dia hoe inona no avalinao an'izay a ataontsika hoe fanenjehana anao izay indray a amina resaka tsindry amina tontolo ny fitsarana to transparency ane tsy nanenjika hoe nisy resaka tsindry tao hoe fa nareo no manao an'izay synthèse zay hoe ny tenako no nanao tsindry a fanapaha-kevitry ny gel no nitory ny avocat ny gel no nitory ny transparency satria misy tsirariny tao filerany resahana ka sarypiaro am'izany ny gel olona amanarivo no misehatra amin'io resaka letsio de hopotehanao zany ary le izy raha tadidiko tsara alohan'ny campagne mihitsy alohan'ny débutna campagne nakorotana le filiera fahoe raha tsy nisy velo fanambarany masoaloka tsy avelanao anazavany a gasikara fa tapahnao de veratrale filka tsy ka za za tsy maintsy manazava an'lay circonstance hoe naninona no natao talohan'ny campagne le resaka nataon'ny transparency naninona tsy nyfitana campagne de afaka mitory izy afaka manao zay tiany atao izy fa naninona natao nalohan'ny campagne donc ny objectif aminay zany a misy objectif hafa anombana n'ilay filiera de nitorony gel nitorony gel rehefa nitorony gel de ay mahalala mikoropaka ihany ilay transparency zay manamarina maninona ny antso masovora ohatra manamarina io any fitoriana ohatra ny fitoriana rehetra raha manamarina ianao de transparency international ve zany ny antso ny masovo kamasovo normal zany tsy maintsy izy nytaraina tany am'y masovo hoe misy fitoriana zay a matahotra zay de zay ny zavatra misy normal zany izy tsisy masovo andeha ho azy am'izao anao fanambarana raha tsisy fitarainana tany a fa raha manamarina ianao raha tena mitombona ny zavatra iaccusenao angel maninona ianao no misalovana ny asan'ny fitsarana ny masovo manao pression masovoane zany manao pressiontombona koa ny famarina ny gel maninona ntsontolo le raharaha-pitsarana ary fa iza moa ny teny anao nijanona le raharaha tsy mbola nijanona ane ny raharaha efaetanao fa mbola mitoy ary ny raharaha androantsika io ka meprofo koa hoe nijanona le raharaha tsy nisy toy any tsy niakatra fa misy toyny io a rehefa tonga ny fotoana tokony hanoizana azy fa gel mbola tsy nanao de juste nyfluensianareo ve zany le fanambarany ny masivova igny gel mbola tsy nanao de justement de plainte a raha manana fahamarinana ny transparency amin'ny dénonciation zay nataony a dia tokony mandeha izy a miseho ary masamijoro hatramin'ny farany ary ny fitoriana nataony tany amin'ny bianco na paky zay nylazainareo hoentiny afaka hoentiny eo amin'ny polisy iny a de jonctionnena le dossier de alefa le dossier zany de huit eo zay marinae zany hoe raha ndrolosikany andriamato mafa le izy zany aminay a amitehana an'le filiera alohan'ny campagne no anaovana an'le zay mihitsy tikozay mihitsy tiako mandeha nefa fa tonga de nitoriny zay mihitsy tiako hoe viny andriamato mamy raha fatomanga raha ny logika anareo a zany a de tokony nalefa aloha le zavatra le tokony atao tarina ny campagne zany hoe ireo zavatra ny dénoncé ny transparency international ireo zany tokony najanona mihitsy aloha fa any amin'ny faran'le campagne zay vao tokony nametraka an'izay fitoriana izay afaka manao an'izay izy raha tiana atao zay afaka nanao mihitsy izy hoe mba nisy fanajana zany an'la filiera satria olona maro miaina amin'io filiera io de aminay zany tena misy objectif hafa mihitsy anapotehana an'la filiera sy anapotehana an'lay sehatra esan'ny olona ao anatin'la tsy tsy azo ekena kosa zany hopotehanao ny fitediavam-bolan'olona amin'ny dénonciation ataonao de hikorotana lay filiera de ho sahirana le filiera rehefa av eo ary le mpividy any ivelany tsy hanome vola avansa tsy hanofa mi bateau de ahoana ny efa raha tsika eto
Și tatăl ni Transparency International la tatitu cu, tam ni fătuna na mițan na niu fitoriniu tivi, tam tona sim surariv nu na sfânair na un izreu, afiam ni piamba na, au natin tivi vânduna pandaranșe, la itian, sen fana zvan izreu a, ve na sfânair na izaia, avam Transparency International la, izai numena ni antutakiev tam casca ni fana gejana ni fandrana na litsi eto Madagasikara ra ny fanambarana moa izany na tonty firaisamonim-pirenena misana amin'ny ady amin'ny kolokolo ity dia izay no mampatonga ana amin'ity ny hoe raha ny tatitry ny Transparency International tamin'ireny fotoana ireny any Andriamatoa Mamy Ravatomanga dia misy ireo mpandrarao anatin'izay lona izay mitaraina mikasika an'izay ilay atao hoe fizarana kota eo ihany koa ny resaka lanja ny vokatra izay aondrana saingy ambarany Transparency International hoe tsara zareo matahotra ary zareo a nony ny atao hoe mety ho fanjehana ara-pitsarana sy maro samihafa izay nambara ny Transparency International ianao anefa miteny moa tadidy foana moa tamin'ny fandaharantsika farany hoe tsy manana olana mihitsy nyreto mpandraraha ao anatin'izay reto vo eo ihany koa mbola namafisina hoe tsy mbola misy olana ohatra n'io ihany koa nyanay aty amin'ilay tsia raha ny resaka ny lavanila zany tsika fantaniko izany dia hoe ahoana moa izany ianareo no hisy olana raha toka matahotra hiakatra fitsarana araka ny tatitra ny Transparency International ireo mpandraraha ao anatin'izay izay Andriamatoa Mamy Ravatomanga tsy matahotra hiakatra fitsarana eo Gasikara fa tatitra diso izany voarahina Transparency International ianao mantsy mitatitra izany no miteny aminao fa tsisy matahotra hiakatra fitsarana gel zela tsy matsiaro mihitsy hoe nanao zavatra tsy araka ny tokony izy ary ny zela kosa zela ny mpandrarao amin'ny zela saro-piaro amin'io afaka midina ane nareo ho avy zao ny campagne letsi manaova anao enquête any amin'ny sur terrain aza ny tatitra no vakianareo fa midininareo sur terrain dia manaova enquête hoe tena mijaly ve le mpandrarahany letsi a mitaraina ve le mpandrarahany le tsy ao a manahoana le structure ao ministra ane zay ministra ny fandimby teo mahita ny organisation ny fandrarana le tsy ao e fanao mahita hoe milamina ny fizaranany kota milanjavokatra ohatra milamina ohatra ve zay tsy misy fandrarana amin'ny resaka le tsy milamina ohatra ny zela amin'io fandrarana le tsy milamina ve ny kota sahako miteny an'izany milamina ny kota tsy misy miady varotra tsy misy ka misy olona anankiray mitaraina satria mivarotra ny orinasany a dia izay ve ny anaovana conférence de presse adiny telo eto sanatriny izany a satria olona anankiray mijery ny intérêt personnel any a no andeha anakorotanina ny filera ray manontolo satria ianao mivarotra ny orinasanao à 75% dia ny olona ray manontolo no korotaninao ary ompitehanao la filera satria te hiverina ianao anatin'la sehatra zay ny le problèma misy e dia io nanaovantsika resaka lavabe eto akoatra an'Andriamatoa Roland Ratsiraka zay voaresaka eto foana Andriamatoa Mamy Ravatomanga misy ihany koa ny teratany vahiny a izay a nanao an'izay dénonciation anaty karazana monopole izay a nisy ihany koa moa ny fitsarana ary amin'izao fotoana izao dia rahamaso ara-pitsarana izany a tena milafaka milaza ve ianao eto fa tsy misy dia tananao a ao anatin'ny fitsarana ka mahatonga an'ireny fitoriana maro be ireny ka lasa mampangina an'ireo olona ireo amin'izao le olona anankiray nytenenao olona miaraka amin'ny Roland Ratsiraka ihany a ary olo tsy olona exporte vania hatramin'izay vahiny izy io olona manana verge kely izy io a ary tamin'ny andro ny
miala tsiny manonona ny anarana fa tsy tokony ho tononona eto fa ilaintsika moa le transparence tamin'ny andro ny président Angela taloha Narson tamin'ny président Angela teo aloha tamin'ny fotoanandro no nitory azy ny Angela no nitory azy a antory an'io olona io satria nanao collecte immature nanao collecte immature io olona io tamin'izany fotoana izany a izany hoe le tsy mbola maintso no tazany a dia tratrany contrôle en commerce sy ny ministère sy ny solitena Angela sy ny solitena isan-karazany région tamin'izany fotoana izany a dia ireo no nametraka fitoriana satria mamotika an'ilay filière manimba an'ilay image ny filière tamin'izany fotoana izany napisy olana tamin'ilay olona io a dia mazava ho azy moa izany misy an'io olona io dia misy an'ny Ngaroland a dia io mifampitambatra eo ry zareo dia manao an'io fihetsiketsika isan-karazany io dia zay ny zavatra misy nareo nidirantsika amin'ny resaka politika satria fatiny roa latsaka sady isika izay firenena zasatria ao anatin'ny miresaka PNF isikaaloha PNF io matsy efa izy fa faranako le Roland Ratsiraka Abraham Razafy raha mety a satria miresaka Roland Ratsiraka mbola misy zavatra anakiraha ihany keo no mavotoana ny anaranao dia aloha ararotiny tsy nipiry hoany azo an'la mambra fatomanga anatin'ny fandamarana dia aloaloha ararotina mihitsy ny rehefa manaiky any asain'ny fandarana dia malalaka tsika tamin'ny 5 Jona 23/2 lasa teo dia nilaza ny solombavimbahoaka resahanao resahantsika ity le matora anao Ratsiraka fa hatramin'ny nipetrahana zao fitondrana tarihan'ny filohandro Ratsoely zao a dia misy atao hoe 50 $50 isan'ny taona surfacturation an'ny orinasa JIRAMA ary io vola io a dia alefany JIRAMA any amin'ny mpandraharaha iray izay akaiky ny filoham-pirenena nambarany tamin'izany a fa nogaboraraka izay nataony mamy Ravatomanga nanonona ny anaranao mihitsy izy dia aleo resahantsika eto mihitsy a gaboraraka nataonao hatramin'ny tetezamita no mbola mitoy io izy izy tamin'ny 5 volana Jona teo a ary efa nisy ny fitoriana any mamy Ravatomanga makasika ny oraharaha io a saingy very anjavina ny fanadidiana izay nataony Bianco inona ny fanazavana nandeha ataontsika hoe fanamarinina tena hoentinao androany Andriamatoa mamy Ravatomanga makasika an'io fitorohana izay nataony ny solombavimbahoaka Roland Ratsiraka io a na hoe fiampangana izay nataoanao io satria tamin'izay fotoana izay izy niantso ny prime ministra tsai kristo mihitsiny hoe miantso ny prime ministra diso zao vaovao hoentiko sy eto ampelantanako zao a raha ohatra ka diso zany hatramin'ny androany moa tsy mbola namaly ny prime ministra izy ihany ko ohatra ny antsony Bianco hoe anokatra fanadidiana mikasika an'io surfacturation $50 alefa any aminao io a ka zay nyteneniko hoe omeo fanazavana vahoaka malagasy a na fanamarina tena na fanandiova tena fa miandro zany azay valikafatra avany amin'ny Roland Ratsiraka zay aleo tambatra ny fantaniana resitraka ao Andriamatoa raha ohatra ka mety satria aleo alamitsika ohatran'izay aloha dia mifaliany miaraka izy rehefa avy eo a Andriamatoa filohan'ny jeneraly a miresaka PNF isika parquet national financier miresaka poursuite judiciaire isika mba sitrako raha valianao moa satria anisan'ny resantsika tamin'ny farany teto a makasika an'izay bien malaki affaire balkany izay a hoe efa tsy mitoitsony zay fitorinanao izay a mba tianao valiana koa ve hoe mbola mitohy ve ny fitorinanao amin'izao fotoana zao sa efa nijanona tanteraka zay fantaniana roa zay raha sitrako Andriamatoa le fantaniana voalohany Abrahama lay hoe misy vola Gasikara aloha ny valiako voalohany mialatsiny hoe misy vola amina $1 million surfacturation dia eto a dia mitodika an'la olona anteny an'izay anao manana fahefana anao enquête parlementaire dia ataovy ny enquête parlementaire anao dia ho hitantsika marina fa ny miaccuse olona ho a moramora raha miteny izy hoe efa fotoana taona maro no nanaovana an'izany tamin'ny andron'ny transition ny filo Rajoelany efa tsy filo nandritry ny 5 taona teo e tsy nitatan'izay ary za moa anisan'ny victime ny resaka percussion sy ny sisa ary misy enquête natao an-tenako a
nisy fitoriana ny natao a dia niatrika an'izany ny tenanay sy ny fianakaviako niatrika an'izany ka naninona tamin'ireny dimy taona ireny tsy nakselereny nankety dia nitadiavana zany vola amina million zany raha nisy afaka nataona ane zany izy any ministra atao amin'ny gouvernementa ny rajaonary mampianina naninona tsy nataony le ankety fa moramora no miteny a hoe nanao an'izao nanao an'izao fa misy zavatra tafahoatra kosa tsy azo ekena kosa zany manendrikendrika amin'ny zavatra tsy misy dia ianao ve mieritreritra fa raha sanatria misy zany impiry ny ova ny DG an'ny JIRAMA teo impiry ny ova ministra teo dia tsy hahita an'izany ve reny mpitatana sy mpitondra rehetrehetra ireny dimy taona lasa zay a tsy nahateo amin'ny filoha rajoelina aloha no resahako après en transition raha nisy zany dia ipetraka amin'izao ve a amin'ity toerana misy aty fa tsy efa nanaovandrareo zay tiany ataotao ka zay angamba ny avaliko anao gasikara tsisy tsy misy an'izany ary tsy misy ary tsy nisy fa tsy hoe tsy misy tsony tsy mbola nisy zany ahoana moa fomba anaovanao surfacturation za nga mampiasa groupe eo ary za nga manana fahefana anao an'izany zavatra zany zavatra mora ampitenenina ane zany e mora ane no miteny an'izany e fa tsy misy an'izany fa raha misy zany raha nisy zany araka ny filazany hoe tamin'ny andron'ny transition nanaova enquête ianao ataovy ny enquête parlementaire anao dia ho hitantsika eo marina am'le izy zay ny avaliko aniny misy idiranao mihitsy ny vendresaka orinasa JIRAMA am'izao ohatra tsisy idirako ny orinasa JIRAMA e nareo nyasa ao anatin'le mpitatitra solika ohatra ve ianao nareo ane mahafantatra ny mpitatana ao anatin'ny JIRAMA e andana ataovy ny enquête any amin'ny JIRAMA inona ny zavatra ataoko raha misy ataoko misy zavatra hoe amikasika an'izany resaka resahanao zany afaka de olona deasanao anatin'le apety hasa angamana izay le mpitatitra solika ohatra fitaterina solika ny zavatra afa makany amin'ny JIRAMA ndraika amba ohatra ka reny any asan'ny sodiaty zany tamin'ny 94 asana efa tamin'ny 94 no mitatitra solika fa tiany resaka hoe fanaovana surfacturation amina resaka groupe électrogène ny resahany ety e hoe fanofana groupe donc iny efa voavaly fa nanantaniko fotsiny hoe tsy misy hidirany amin'ny resaka JIRAMA tsony ve hoa ianao di ka za hoe efa nanazava aminao depuis 94 za mitatitra solika mitatitra solika aho a ho an'ny olona rehetrehetra na ho an'ny JIRAMA io rehefa mila anay ny JIRAMA fa principalement ny asa taonay dia miaraka amin'ny logistique pétrolière donc zay le izy kasika an'le PNF teo nisy fantaniana moa napetraka ao ary nisy hoe reny anisan'le tamin'ny fotoana teo aloha daholy a nandalovan'izany enquête zany ny tenanay ary tena diabolisena mihitsy hoe nanao blanchiment na hoe fuitina capitaux na hoe inona moa ty anarany teo évasion fiscale zany moa le qualification tamin'izany dia nitoriana ny tena dia natao ny enquête a natao ny perquisition na teto na tany toerana fonenanay tany ivelany a dia ny afara tamin'ny saisien'ny bien tamin'izany fotoana izany fa heritaona taty oriana moa le izy a dia leve le saisie mbola encoura amin'izao a amin'izao tsika miteny izao procédure dia ny procédure mikasika an'io dia tiako milaza aminareo fa efa classé sans suite a io procédure io au niveau amin'ny PNF zany hoe efa tsisy fanenjehana ntsony zany a mikasika an'io dossier zay nandritry ny fito taona ny accusena ny tenanay hoe nanao blanchiment na fuite de capitaux io a tia ny taratasy milaza an'izany a afaka zaraiko aminareo ty taratasy ity zay milaza ny hoe avia na classement sans suite a kasika ny dossier amin'y PNF iny zay vo azoko izy ity moa tamin'ny volana jolay teo a ty taratasy ity homeko anareo a ahitanareo azy a sonia ny procureur amin'y PNF io a
Donc, classé sans suite. Zany iny fiampangana fanendrikendrehana izay natao tamin'ny tenanay nandritra ny enina na fito taona. Fito taona satria izay hitanareo ny préjudice amin'izany a. Fito taona ianao enjehana amin'ny zavatra tsy zany natao tamintsika nanao an'ilay fandarana tamin'ny voalohany volana aprily tamin'ny taona lasa ireny a, mbola atao anatina procédure na fanenjehana Andriamatoa Mamaravato. Tamin'ny depuis n'le fotoana nanaovana saisiny fanananay a tany ivelany a dia enquête préliminaire izy tamin'ireny. Ary enquête préliminaire izy a hatramin'ireny tsika nanao fandarana ireny. Ary tsy nisy romoromo mihitsy tamin'ny tenanay mivezivezy any ivelany a, tsy nanana olana mihitsy, tsy arakaraka ny resahana hoe tsy afaka makany a any mametraka ny tongotra any Frantsa sy ny sisa fa zaho makany isaky ny roa volana telo volana tsy nanana olana mihitsy tamin'izany. Fa zao moa zany a efa confirmé izy ty hozarako aminareo tia fa efa classé sans suite a afaka omenanao lisisatoko amaranana ny sehatry ny ara-toekarena angamba ny verenako kely ny tontolon'ny environnement des affaires Andriamatoa Mamiravatomanga. Fantatsika amin'izao fotoana izao fa somary sarotra ny environnement des affaires eto Madagasikara manoloana ny mety hoe crise entre autres maneran-tany. Mahatsapa izay fahasarotan'izay ve ny vondrona tantaninao satria raha ny fahitan'ny olo anazy dia toa hoe mahazo tongotso manokana amin'ny fitondrana ankehitriny ianao. Eo ihany koa ny resaka ny mahakasika an'izay fifandraisana miaraka fitondrana ankehitriny izay ny resaka hoe compétition déloyale ahoana no hamarinao izay tsikery izay satria ary na kosa ny mety hoe fepetra raisina mba hisinny mangarara sy tsy fitany lana amin'ny fitondram-panjakana amin'ny fifandraisanao a amin'ny fitondram-panjakana amin'izay fandrarana izay. Tsy hitako aloha ny hoe inona ny avantage manokana azoko a amin'ny fitondrana ankehitriny. Marina fa misy fifandraisana ny tenako sy ny filoham-pirenena amin'izao fotoana mifandray ara-piralahiana mihitsy raha izay ny ilazana azy. Fa tsy noho izay fifandraisana izay dia nahazo avantage manokana. Raha izany nahazo avantage ohatran'ny filoha teo aloha nahazo de taxation nandritry ny roa taona. Zaho miteny aminao fa efa tsy 4000 tsony ny mpiasa atao amin'ny orinasa sody ato fa efa lasa lavitra be. Fa tsy nangataka an'izany mihitsy a. Tsy nahazo avantage a ohatra ny filoha taloha hoe detaxena ny activité izay jereko tsy nisy an'izany mihitsy. Afaka amin'ny manady adinareo tsisy avantage ininona azo fa contraire raha misy satria efa nirazaiko tamin'ny fandarana teo taloha hoe misy marché ampanjakana azoko a dia indraindray raha ny filoha mihitsy miteny hoe aza atao io monsieur Ravatomanga fa manahirana amin'ny relation antsika. Izany ny zavatra misy nefa ny tena manao soumission araka ny tompony izy dia izay ny zavatra misy ao anatin'ilay izy fa tsy mba nahazo avantage zany ny tena aloha. Azaverina ve zany hoe misy fetraikany koa ve amin'ny groupe tantaninao ilay resaka hoe environnement des affaires somary sarotra eto amin'izao fotoana izao izay? Ny environnement des affaires efa nandalo fotoana maro izay tao anatin'izay 1997 hatramin'izao a nisy crise efa nilalovana teo a sahirana misy fotoana manahirana misy fotoana mba misy mampetipety azy a izay mila olona manana vine mila olona manana structuré mila mijery lavitra dia miatrika ianao izany amin'ny zavatra misy eo. Fa tsy manakana mihitsy ary izay mihitsy ny tsy angatahanay avantage ninninona satria mamita tena ihany ny olona mangataka avantage izany mamita tena satria tsisy tsony ilay performance izany fa resaka kitrano an-trano na hoe fanomezana vahana manokana ny misy a dia lasa ianao ihany mamitaka ny tenanao rehefa tsisy tsony iny avantage iny. Zay n'izan'iza fitondrana teo dia mijoro foana ny groupe sodiaty ary araka ny teneniko hoe manangana orinasa ray isaky ny roa taona farafahakeliny ary tsy mbola nisy orinasa nakatona. Fa raha hoe sanatria raha misy hoe fivananarana orinasa na hoe fanajanonana orinasa dia noho ny resaka hoe investissement izay atao na ohatran'izany fa tsisy mpiara-miasa aminay izany dia nitazonona foana arak'izay tratra.
Atao anatin'ny adiny roa izay no niarahantsika teto ny resahana momba ny groupe sodiata sy ny resahana momba ny tontolo ny toekarena andriamatoa Mamiravatomanga hivadika amin'ny sehatra politika isika faraparany teo a voatendry ho consul honoraire ny Côte d'Ivoire andriamatoa Mamiravatomanga ampatsivina ihany koa fa ianao dia consul honoraire ny service zany hoe consul honoraire na firenena anankiroa ao anatina contexte politique mafapana isika amin'izao fotoana izao ao anatin'ny fanomanana sy ny fiomanana amin'izany fifidianana filoham-pirenena izany ny tonga ao an-tsain'ny maro andriamatoa Mamiravatomanga angataka ny atao hoe immunité diplomatique ianao raha sanatria misy krizy eto Madagasikara no anisan'ny antony nangatahanao a sy nazahoanao an'izay a consul honoraire ny Côte d'Ivoire tato izato izay Tsy dia hitako loatra aloha ny hoe immunité diplomatique ampifandraisina amin'izany a satria ianao raha manao infraction économique sanatria dia tsy voatazony zany immunité zany ianao raha ohatra ka misy zavatra mitombona sy mipetraka no hitorinanao zany ny any immunité ako dia reto mpiara-miasa amiko 4000 personne reto sy ny fianakaviany reo ny anahy no ataoko izay ahafahandreo mba mahazo ny karamany a mahazo n'izay avantage azo omena azy a fa tsy alokaloka amina resaka immunité diplomatique zany ny tenanay a fa ny anay mipiara-miasa aminay ny immunité anay raha izay ny lazana azy tsotsotra consula honoraire ve manana immunité raha ny service Côte d'Ivoire manana immunité izy amin'ny asa zay ataony amin'ny maha consula azy manana immunité izy misy mission diplomatique ihany koa mission diplomatique ataony a fa mifantoka kokoa ny consul amin'ny mission économique manana ny avantage ananan'ireo atao hoe ambassadeur na ny ireo vahiny miasa eto Madagasikara ihany koa ve andriamatoa Mamiravatomanga zany hoe tsy mandohetra ohatra ny izy ireny ihany koa tsisy tsy fandoavakehitra mihitsy ny consulat honoraire consulat honoraire resaka représentation tena basé amin'ny resaka économique surtout mission économique ary izay ny mianto teny izay ny tsy mahazo fanampiana amin'ny gouvernement fa miantoka tena miantoka amin'ny fampandehanana ny consula e zany hoe manampy an'ireo ressortissant a manao ny promotion ny mpandraraha malagasy zay te investir any Côte d'Ivoire na ny mpandraraha ivoirien zay investir eto Madagasikara na tonga ny resaka anao nampaho courant le resaka banky ivoirienna anangana banky eto amintsika entre autres fa mbola misy ivoirienna hafa koa mieritreritra no avy aty amina sehatra hafa zay ny mission anay zay ny mission any consulat honoraire fa tsisy hoe tsy andoha taxa na hoe ampiditra entana dia tsy andoha taxa tsy manana valise diplomatique ve tsy manana valise diplomatique ny consulat honoraire no nangataka sa zareo no safidy anao zareo no safidy ny antony inona mety heverinao fa antony izay safidy zay amin'ny angamba ny tsara apetraka le fanontaniana fa nyfahalalako azy a mety malgré ny fanenjehana sy nyfanaratsiana ataon'ny olona sasany dia ngamba ny hitany fa zany mety hoe metimety amin'ny solotena ny firenena eto Madagasikara tovy tsisy hafa mihitsy zareo ihany ny safidy ary amataonany no agrément an'io fa tsy hoe vita ao anatin'ny ray andro nationalité serbie na Côte d'Ivoire manana amin'ny maha mission diplomatique azy a dia midisposé a passeport diplomatique ao anatin'ny mission ko amin'ny maha diplomate mission diplomatique nationalité dia antaniko toko passeport diplomatique zany hoe tsy ahoana ny lazako anao zany matoa ny olona manana passeport manana nationalité raha ny tena izy fa nationalité voafetra zany hoe rehefa tsy consul tsony a dia asolona amiko ilay tonga anao nanaiky an'izay hoe ho consul honoraire ny Côte d'Ivoire izy satria fantatro fa tokony misy zavatra
alay tahaka sy hoe experiensa tokony alaintsika any amin'ny firenena ivoariana ary tsika koa misokatra amin'ny firenena rehetrehetra ny aty Madagasikara dia mino aho fa misy zavatra ary eto a maro ny ivoariana cadre ambony miasa eto amin'ny eto Madagasikara tsy adinosika fa misy cadre maro eto a amina sehatra maro isan-karazany Nandritrana voatendranao Andriamatoa Mameravatomanga nolazainao fa fanamafisana ny fifandraisana ara-pirarahiana sy ara-toekarena eo amin'ny firenena roa tonta an'izay mahakonsul honoraire ny Côte d'Ivoire anao izay sehatra izao hoe zany tena hoe hita kokoa izay fifandraisana izay inona ny mety hoe opportunité mba raisiny ny sehatra tsy miankina amin'izay fifandraisana ara-toekarena izay ny Côte d'Ivoire zao a dia azotsika angalana ohatra tsara eo amin'ny resaka cacao producteur voalohany izy amin'ny resaka cacao tsika mamboly cacao eto a manondrana cacao zany zao experience ray ny Côte d'Ivoire dia miaina amin'ny agriculture ny PIB an'ny Côte d'Ivoire dia tena fatotra amin'ny agriculture manana minina kely izy a manana petrole kely izy fa ny agriculture ny azy ny tena sehatra ray lehibe a mampandroso ny firenena amin'izao zany zany experiensa azotsika tsara alaina amin'ireo ivoariana miteraka tihevitra be le resaka sopirenena ny filoham-pirenena ny rajoela raha rotakena ny tany sopirenenao teo a fantaliko voalohaloha ianao ve manana sopirenena frantsay ihany ko Andriamatoa Mamy Ravatomanga raha rotika ihany ko manahoana ny mba fahitanao aniny ady hevitra momba ny sopirenena ny filoham-pirenena andry rajoela iny raha ny marina aminao fifidianana tokony hilatsaka ho filoham-pirenena tokony ho kandida ve ny filoham-pirenena ny rajoela tao arinona andreny savorivory reny a raha ny fahitanao azy za aloha tsy manana sopirenena frantsay nikasika ny sopirenena ny filoham-pirenena tsy hitako zay tokony ho problema amin'iny amiko faux problema lay resaka sopirenena anana ny filoham-pirenena sy ny fianakaviany maro ny olona manana sopirenena eto double nationalité za maro tsy eritreretinareo fa betsaka ny olona manana sopirenena tsy apozitsika hafa akoatrany mahamalagasy tsy voatery hoe filoham-pirenena fa misy mpitatana eto mpitondra ambony hafa manana sopirenena hafa amin'ny mahafilom-pirenena azy inona moa ny tokony ho problema amin'izany betsaka ny filoham-pirenena manana sopirenena hafa e ary par rapport ny voalazany lalàna ny article 41 manko ny tsisy lalàna mametra mihitsy hoe tsisy lalàna malagasy zay ny taritsika hatramin'izay fa ny lalàna mametraka fotsiny hoe ny olona zay mpifidy a dia afaka mirotsaka ianao pfma ao anatin'ny lisy mpifidianana ianao dia ianao koa zany afaka mirotsaka hovidiana raha tianao ao anatin'ny constitution a dia mametraka hoe tokony manana zom-pirenena malagasy a ny filoham-pirenena hilatsaka tsy ny teny izy hoe irery ihany fa zom-pirenena malagasy ozy izy karaha le article 42 mantsy dia hoe very le zom-pirenena malagasy mbola zay zany pitsipitsony be ane vo very inona efa ndresahanareo manao émission manokana nareo fa maninontsika zany no focalise amin'izay amin'ny zavatra ohatra zany a fa ny zoan'olona zany hoverezinjoa ny olona zay manana zom-pirenena hafa tsy avely fidy koa zany ny olona manana zom-pirenena hafa tsy tokony fidy ane zany ny olona manana zom-pirenena hafa tamin'ny fandaharantsika farany razy ianao fa manga ny lanitra teo aminao sy ny filohan'ny rajoela androany aogositra 23 mbola manga ve ny lanitra sa efa misy rahona somary manjavazava n'izany lanitra manga zany tompoka tena manga be ny lanitra vo maika manga fantanina mipetraka zany Andriamatoa Ravatomanga maminiaina fantanina andrasany be sy maro satria betsaka ihany koa ny atao hoe manao rapprochement amin'ny fikambanana AFF izay manao fitetezam-paritra maro sy mametraka ny ratsa mangaika any amin'ireo faritra maro izay manirana ny lotsina dia efa n'izy aza ny filazana fa tsy manomana an'izany hoe filatsahako hovidiana Andriamatoa Mamy Ravatomanga izay ny fantanina andrasany maro
Andriamatou mamin'iaina Ravatomanga candidat filoham-pirenena ve anao satria. Ny AFF efa nanao ny fitetezam-paritra, ny asa sosialy nanomboka tamin'ny 2018. Ary hatramin'izao tsika miteny izao manohy sy mitohy foana ny fitetezam-paritra izay ataon'ny AFF. Asa sosialy ny atao ary ny AFF azavaiko eto dia miara-miasa amin'ny fitondram-panjakana amin'izao tsika miteny izao. Miara-miasa amin'ny filoham-pirenena ary hitanareo ne na ny lokon'ny AFF raha manga sy orange depuis 2018 sisy afenina ane zany fa fanapaha-kevitra manokany ny fianakaviana miaraka amin'ireo namana vitsivitsy ny ananganana ny AFF mba andraisana anjara briky amin'ireo olona sahirana eo amin'ny resaka sosialy. Zay ny mission-n'ny AFF ary toizana ary mbola nitohy ary mbola ho toizana arak'izay tratra moa zany zay zavatra eo ampelatanana. Candidat vesarty candidat Andriamatou Mamy Ravatomanga, zaho efa niteneniko anareo fa ny tenako dia mpandraharaha efa tamin'ny 90 manana soroka be milanja amin'ireo mpiara-miasa amiko ireo ny ambitionko dia ny ampitombo an'ireo mpiara-miasa amiko ireo ho avy roa eny avy folo eny ao anatin'ny fotoana izay arak'izay tratra. Zay ny ambitionnay mpandraharaha. Aloha ny resaka politika ho an'ny mpanao politika, zaho mahatoky ny filoham-pirenena ankehitriny ary hitako ny ezaka efa nataony na dia tao anatin'ny fotoana sarotra ary nitondrany ny firenena dia dimy taona voalohany iny zany teo amin'ny roa taona sy tapany teo izy dia tena nandalo fotoana sarotra satria tao anatin'ny covid tao anatin'ny gera tsy afaka nanatanteraka ny programana araka ny tokony izy zany tao anatin'izay roa taona sy tapany izay. Convictionko manokana ary tena ho an'ny firenena ny tenenako an'ity hoe alaoa tsy jery intérêt personnel tsika, aloha mba hojerena le firenena ary aloha mba hanana objectivité tsika ao anatin'ny analizy ataotsika fa tsy hanao alakibika tsy tiako tare. Mila mijery an'le conjoncture économique sur le plan international tsika, mila mijery ny zavatra nisy ny ainana ny teto Madagasikara nandritra an'izay dimy taona lasa izay araka ny teneniko teo. Za dia mametraka ary tena miangavy ny filoham-pirenena ankehitriny ny latsahany mba hanoiza ny zavatra efa nataony fa tsy moramora ny zavatra netrehan'io filoham-pirenena io. Za dia tena milaza anazy ianao raha toka manapa-kevitry ny latsaka izy zany. Za dia mano anazy zato isan-jato satria fantatro ny fitiavany ny firenena, ny fitiavany tandrazana. Natso fitserena ny intérêt personnel anao Andriamatou Mamy Ravatomanga fa tena ny tsy intérêt personnel ve no mibaiko anao ma akaiky anao sy ny filoham-pirenena Andry Rajoelina izay amin'ny fanohanana indray ny filatsahakofidiana Andriamatou Andry Rajoelina raha ohatra moa ka atao hoe tahinina sanatriavina na raha ohatra ka mbola lany ny filoha Rajoelina na tsy lany intsony izy mety ho voakitikitika na voatohatohana ny fandraharahana ataona Andriamatou Mamy Ravatomanga tena tsy intérêt personnel ve no mipaiko anao amin'izay fanohanana ny filoha Rajoelina izay? Raha ny message voarahiko talohan'ny ty émission ty dia tena raha hoe olona mijery ny intérêt personnel ako dia ny latsaka ako latsaka satria betsaka ny olona misollicité betsaka message voarahiko. Donc raha hamaly ny valy teninao Abrahama raha hijery ny intérêt personnel dia milatsaka. Zay no nahatonga ny teny alohany namaliko anareo teo hoe mba tokony jerentsika ilay firenena. Tsy possible ny havitana fanarenina firenena sy fampandrosoana firenena ao anatin'ny dimy taona, tsy possible zany. Ary surtout ianao tao anatin'ny dimy taona roa taona sy tapany ianao nandalo krizy iraisam-pirenena
zany ne tsazo fafana zavatra mipetraka zany jerevinareo firenena hafa io mo filoham-pirenena vao avy any Kigali filo ny Kigali any efa 3 mandat zao 7 ans no eo au pouvoir de jereo ny fivoaran'la firenena tsy resaka ny detay a mety hoe misy fomba mety azo resahana ihany amin'ny fomba fitondrany ho an'ny olona sasany fa ny resultat hita jereo ny firenena any Rwanda nefa nandalo crise génocide sensis jereo ny Côte d'Ivoire voaingana tamin'ny 2011 à 2015 sa 2010 à 2015 nisy guerre civile mihitsy tany nisy coup d'état fa aiza zao ny PIB any Côte d'Ivoire amin'izao tsika miteny zao par rapport à Madagascar nefa ny indépendance tsika samy tamin'ny 1962 nahazo indépendance de jereo ny fandrosoan'ny firenena Côte d'Ivoirianina satria misy stabilité politika ary zay no mitarika ny stabilité ekonomika nena raisonnement ekonomika ny tondrako ny fanohanako ny filoham-pirenena satria amin'ny mampandra raha raha misy instabilité politika eto dia efa niainanay zany depuis 90 hatramin'ny crise isan-karazany niainanay hitanay zany ary zay netsoko antsika malagasy rehetra hoe tokony hitandrantsika amin'ny soa tsy tokony isy fitiavatena tokony mitandrina amin'ny soa zay ataontsika fa aleontsika mba ametraka ny ampoa oko ty alako bika tsy tiako tare fanendrikendrehana olona sy ny sisyty mba atsahatra fa mba hijery marina n'la firenena ary ny amin'ny fijerena ny firenena dia ny fitohizan'ny mandat ny filoha ankehitriny a satria izay ny any ny stabilité politika et stabilité ekonomika amiko tsyrehetra tsiatritsaritra kely fotsiny tsyrehetra tsiatrakely fotsiny tadidiko tsara tamin'ny findohan'ny volana jona tamin'ity tonty PDG a niparitaka teny any tambandrotra serasera zany misy sarina afisy a misy sariny PDG a ny vondrona sodiady a t-shirt miaraka amin'ny soratra hoe toko manan-karenina ny mahanitra mamira vatomanga filohan'ny Madagasikara manamarina an'ireny ve anao sa photomontage ihany ve reny tsisatrera tsiaritra kely fotsiny ireny ao anatin'la déstabilisation sy hoe fanakirotan-tsaina ny olona nisy mihitsy ireny ary gaga ary aho hoe za tompony ara tsy mitady an'la toerana dia ny olona indray no mieritreritra ny anosika amin'la toerana noho iza tompony tena photo tena montage ireny a fanakorotanana ny fifandraisako amin'ny filoha ankehitriny a fanakorotanana mihitsy ny fitondrana misy satria akorotana le izy misy mpamakafaka amin'ny tena karazana ohatra ny sondage ihany reny mitsipaka an'izany ve na tsy za aloha manao ny sondage misy mety olona manao sondage ihany tsy fantatro fa za tsy mila manao sondage ny zavatra ao ataoko moa zany zao dia entina fankalazana ny 33e anniversaire ny vondrona sodiady a dia eto aho zany mitodika kely ny mpiara-miasa ao amin'ny groupe sodiady a fa isy lalonina lehibe ho ataon'ny vondrona zany amin'ny volana septambra ho avy zao ho fankalazana an'izay fahatelo amin'ny telopolo taona zay a izarana médaille a sy zavatra maro samihafa amin'ireo mpiara-miasa zany zavatra zany dia nataony eo amin'ny palais de sport a satria efa misy any amin'ny 9000 personnes any no mpiara-miasa ho asaina miaraka amin'ireo vady moa zany a amin'io fankalazana io amin'ny mois de septembre io dia miantso anareo mpiara-miasa zany a mba hanao fety tsika ary koa anamarihana an'izay fankalazana zay dia hotolorana médaille sy fanomezana isan-karazany ireo mpiara-miasa mendrika satria araka ny teneniko raha tsy nisy an'ireo mpiara-miasa ireo ny tenanay dia tsy mipetraka amin'izao toerana misy anay zao tenatsymanaleritreritra ilatsaka ho fidinao filoham-pirenena mihitsy ve Andriamatoa Mamira Vatomanga sa fanapaha-kevitra ovina ny nandraisanao an'izay hoe anohana ny foratsoelona fanapaha-kevitra za aloha tsy manana ambition anao politika angamba tonga dia valiako mivatana ianao ary tamin'ny émission anko taloha
tamin'ny 1er avril zara ny teny taminareo miantso ny filoham-pirenena hilatsaka tsisy azara ne zany teneniko zany ary tsisy mihitsy hoe pression na hoe zavatra hafa ao ambadika zany tsisy an'izany mihitsy fa tena fijerena an'ilay firenena zay efa sahirana amiko tsy miendrika an'izany tsony ny firenena malagasy matoa mamiravatomanga tamin'ny fandarana farana iny ianao taditiko ny teny hoe misy olona mieritreritra sy mety misy maniry mihitsy ny hoe hiala eto a hitsoka eto a dia hoy ianao tamin'izay hoe mafisoko a fa za dia hijanona eto ary vonina hiatrika an'izay zava-misy eto na isy fividianana eto na isy fitsarana ihany ko eto momba anah dia vonina ny hiatrika an'izany ka ho afy ty ny fividianana filoham-pirenena ianao zany laza fa tsy ho kandida moko tsy fantatrsika zay tsy ambaratelo ny vata mangarahara sy ny hirina eo a mbola tazominao ve zay teninao zay a na di tsy ho intsony ary ny filo andry rajoelona ry sanatriny zany tazoniko zay teny zay ary tsy hitako hoe inona moa ny alahko hoe teto daholo ny investissement zay nataoko any amina miliara ny investissement natao teto hoe ary ny orinasa sodiaty a manao participation be dia be amin'ny fandoavaka eto miliara maro ny etra alohanay transparent zany afaka hitanareo any amin'ny fisika sy ny doany sy ny sisa zay dia miezaka amin'ny contribuer amin'ny fampandrosoana ny firenena malagasy fantaniko faharoa inefatra no ny teny ampahabe maso ny solomamboaka sy ti ny terira andriana solonaiko nanda fa tsy misy idiranao ary tsy anao no manoana arabola azy dia androany ianao lay tompony mihitsiny no anontaniko mahakasika an'izay satria mandeha ny resaka fa ianao no mpamatsy azy a ianao no ambadika ity resaka miavo atory zay atao ny manerana ny madagasikara tya ao anatin'ilay famatsiam-bola ary manontany mahintsy a hoe marina sa diso izany a ianao marina ve ao matsy vola ny siteny sy ny miavo atoro a misy fifanarahana ve eo aminao sy izany solombavam-bahoaka izany tompoka disoko ny filazana an'izany hoe zany mamatsy vola ny miavo atoro tena tsy marina zany fantaniana manaraka nandeha ny resaka fa hoe ianao hono no nampiavana any nainandeha tsitoaina sy ajo andrianany arovelo tamin'ny filo andro rajoelona taty amin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo noho ny fifamaliana teo an'izy ireo ny taona efatra ambin'ny folo sy roa arivo marina ve zany tompoka nampiavana amin'inona moa zay tsy azoko ilay fantaniana ianao no nampifandray an'izy ireo satria nisy fisarahany ireo taoarina tetezamita ary zay no natonga ny ajo andrianany arovelo ny latsaka hofidiana rehefa anontaninany zany izy a dia tsy mamaly mivantana dia ianao no anontaniako androany a satria loharanom-bavao dia milaza fa ianao no nampifandray indray ny filohan'ny rajoelona sy ajo andrianay narovelo na ihany koa na inandretsy toana tsy nahatsiaro aloha hoe nampiavana ny andriamatoa ajo andrianarovelo na inandretsy toaina tsy hitako mihitsy ny idiran'la anarana anakiroa aloha fa dia tsy azoko tsara la fantaninao fa tsy nahatsiaro an'izay fampiavana an'izay ah fa ireo ne samy olona mpanao politika olona nfakalala ny filoham-pirenena zao sy ny ministra ajo andrianarovelo a fakalala ireo misy fotoana mety tsy mitovy ny fomba fijery iarahantsika nahita zany a nylatsaka izy tamin'ny fotoana andro ny contre ny candidat zay natosiky ny filoham-pirenena tamin'izany a dia zay la contexte politika fa tsy nahatsiaro fampiavana an'izany ny tenako farana makevitra tsy ho candidat ho filoham-pirenena andriamatoa mamiravatomanga andeha saina kely ianao anao introspection andeha anao auto feedback andriamatoa mamiravatomanga raha nyvolanao ny anontaniana hoe ianao ve mamihoditra eo amin'ny vahoaka sa tsy tena tsy haiko sarotra amiko ny tsara ny tenako abrahama hoe mamihoditra eo amin'ny vahoaka na tsy satria za tsy niatrika fifidianana satria tsy manana an'izay eritreritra zay a hoe anao politika andeha anao fifidianana fa raha ohatra kosa ny fahitako ny tenako zay
namorona asa efatra arivo dia ngamba ny anisany nanampy asa nanabe ny mpiarabelona amiko satria fianakaviana efatra arivo no mba miara-miasa amin'ny tenako atao amin'ity orinasa sodiaty ka tsy haiko zany na mahamiotitra na tsy mahamiotitra fa zay aloha ny vitako ho an'ny orinasa zay tantaniko sy ho an'ny firenena zay igodiaviko eto Rematomamy Ravatomanga tao ariana andreny rara roli mersia sy mbola rajonazy efa nyresantsika moa tamin'ny fandarana farany a dia isan'ny voatonona ihany koa ny anaranao zany no ao ambadiky ny fampidirana mponja ny namana mpanao gazety ny olona rasoa maharo izay mpitantana ny gazety la gazety de la grandille ary nambarany maro moa fa hoe anisan'ny akaikyanao tamin'ny fotoanarony tao ohatra nipetraka tato amin'ny vilapratao mihitsy aza ny sezany zany gazety zany a inona no anamarinanao na andosoanao an'izany tompoka mpanofatranoko tato i la gazety ary marina zany mpanofatrano izy ohatra mpanofatrano rehetra nanana olana izy raha ny fahalalako azy tamin'ny jirama nanana olana izy tamina olona anakiray prive nitory reny olo reny a iny arahantsika mahita iny ny résultat dia tsy hitako hoe inona moa no idirako amin'izany tsy afaka itenenana mihitsy zany hoe misy andraikitro no amin'izany fa mpanofatranoko izy ny tato ka amiko manokana mety amin'ny fahefana zay mety anananao na ny influence zay anananao amin'ny masadio kabine anao a tsy efa ampy fe zay na nyraraha-mbola rajona na roli mersia na ilora rasomahalo a raha aminao manokana tsy fotoana ave zao anaovana geste ny amin'ny famotsorana an'ireny olo ireny raha ohatra ka manana n'izany fahefana zany ianao tsy manana an'la fahefana ny gasikary tsy manana fahefana amotsitra olona mikasika ny roli mersa efa nyteneko taminareo fa za afaka mamela heloka fa za tsy afaka miassure ny fianakaviako zay tao anatin'ity PNFT ny le resaka nanaovana amin'ny perquisition sy ny sisa ny fianakaviako zao moa izy io iarahantsika mahita taratasy zay avoaka amin'ny PNF ihany fa classé sans suite ilay dossier dia rahantsika mahita zany fa dia tena manipulation total ny natao nandritra an'izay fito taona zay nanenjehanahy tao anatin'ity dossier ty zaho afaka mamela heloka fa mivady aman-janako tsy afaka assureko ary ny tribunaly io tsisy idirako amin'ny bola rajonaly tsisy idirako amin'ny lola rasomaro tsy zany no nitory amin'ny bola rajonary a tsy zany no nitory an'ny lola rasomaro fa zay olona nitory azy angamba ny tokony hoantanina an'izay gasikara adandro sazantsika no teto nitafatafa teto reza miralahy andriamatoa mamiravatomanga inoko ngambany fa mamaha-pahana amin'izay isika amin'izao fotoana izao fanontaniana ray avy a no apetratsika ao anatin'izay famahanina izay a tombontsika ato amin'ny gasikara dia av eo moa izany fahanana andriamatoa mamiravatomanga amin'ny afatra izay mety ho apetraka ao anatin'izao fandarana izao gasikara fantanina ray fafaranao zany manome fantanina isatsy ihany tony mazatra zay tsy hita zay maratsy azy ny fahafito ny volana jona telo amby roapolo sy roa arivo dia nisy an'ity lahatsoratra zay voalaza fa navoaka ny gazety afrikana famerona ity andriamatoa Vatomanga nambarany moa tamin'izany fa hoe ianao ny kandida any la frantsa fifidianana filoham-pirenena ho avy eto a ianao moa efa nilaza nyvaliteninao teo makasika aniny kandidature iny fa ilay fifandraisanao amin'ny la frantsa no tiako hamaranana ny fandarantsika satria ndra nyvoalaza tao anatin'ity lahatsoratra ity zany dia hoe efa nisy ny fifampiresana amina antso ataribi matetika teo amin'ny filoa Emmanuel Macron filoa frantsay a sy ny mpandaramamy Ravatomanga izay ny afara tamin'ny fionana mivantana nandritra ny dimy amin'ny telopolo minitra zany a teo amin'ny roa tonta raha lehilahy tsoratra ty ambany masoko ity zany a raha lehilahy tsoratra zay navoaka ny acte kamerona ity hatrany a dia tadidiko tsara fa ny ampitsin'io zany hoe ny fahavalo ny volana jona dia namoaka ny gazety la verité zay tsara mampafantatra fa ao anatin'ny gazety tantanany vondrona sodiaty gazetinao zany a
tsy nanonona ny anaranao moa izy tao anatin'ilay article fa nanambara fotsiny hoe mahazofana ny fanapariana vaovaotsy marina amina resaka akatoko ny fifidianana sala amin'izao a ka ny fantaniako izany dia tsotra hoe andriamatoa mamy Ravatomanga voalohany milamina ve ianao eo anivon'ny firenena frantsay satria na ramatoa fanirisoa herinay vo aza dia nanao direkta mihitsy tamin'ny facebook ny laza fa ianao a dia nisy fotoana convoke tany tamin'ny orara zay efa nresantsika teo moa tsy hitarina lava be intsony a misy koa milaza hoe ah tsy tafiditra ho a frantsa io a dia misy mpanao politika anankiray moa milaza hoe raha mahatsikaro tsinareo rehefa misy dian'ny filoha any frantsa tsy ao andriamatoa mamy Ravatomanga ka zay zany le fanontaniana voalohany manahoana ny fifandraisanao amin'ny la frantsa na ny mpitondra frantsay ny faharoa dia hoe marina ve io filazany ny gazety afrikana acte cameroun io fa ny aona tamin'ny filoha frantsay emmanuel macron ianao a sa diso izany a sy hoe misy tokoa ve zay atao hoe fifampiresahana matetika amin'ny telefony zay toka le lazainy gazety fra camerounais moa ilay gazety iny raha tsy diso a acte cameroune dia lazaiko eto zany fa tsy marina ilay izy ngamby iny dia efa mazava iny a tsy marina ilay zavatra nyresahana mikasika ny tenako hoe tsy afaka makany a frantsa fa misy fanenjehana ozy ianao teo dia za matetika makany a frantsa tamin'ity taona ity angamba intelo ny tany a tsy manana olona io moa ny résultat efa nameko anareo iny hoe classé sans suite le dossier en PNF ary za tsy manana olana mihitsy amin'ny la frantsa ary manana visa de circulation a nandritry ny taona maro zany hoe mahazo visa de circulation foana ao amin'ny ambassade de france za na nyvadiko na ny zanako a manana visa de circulation donc tsy manana olona manokana ny tenako zany lanina ny fifandraisanao amin'ny la frantsa mazava ho azy olana mihitsy a amin'ny fifandraisana amin'ny la frantsa toy an'izay fanontaniana izany satria ao anatin'izay article izay nareo matoma amin'ny Ravatomanga no anisany laza hoe matratratra any amin'ny 500 million de dollars ny vola ho ampiasainao raha toka ny latsaka ho fidinina ho filoham-pirenena izay a mame article ary ny voalazan'izany hoe 50 million de dollars efa tonga avy any amin'io firenena frantsay io a asany tondranao fanamariana moa mahakasika an'izay na tsy fanitena fanontaniako a satria ao anatin'ny famaraparana antsika ianao efa nilaza fa manohana ny fitondrana misy amin'izao fotoana izao a ary manoy anany koa ny filatsahakofidiana andriamatoa andry rajoelina anisan'ny fampanantenana nataony ny filoha rajoelina tamin'n'ity taona ity ny amita ny 80 kilometatra amin'ny ampahany amin'ny lalambe mikodanana ny autoroute makiazo an'ny tomasina sy Antananarivo raha nanontaniana moa ny filoham-pirenena tamin'izany atao hoe émission spéciale niarahana tamin'izany dia nilaza fa betsaka ny alia mety tsy havitany zany 80 kilometatra amin'ny tetona ity zany na izany na tsy zany ary ny sombavam-bahoaka Roland Ratsiraka dia nilaza fa efa nisy ny vola efa débloqué tao anatin'izy io ary nambarany fa efa 300 miliara ariary no nivoaka tao amin'ny tahirim-bola iraisam-pirenena inona mety ho avalinao an'izay Ravatomanga mamy Ravatomanga za aloha amin'ny resaka autoroute manokana dia mampandraraha sy hoe misehatra eo amin'ny resaka fandrarana dia ngamba tsy adikaevitra ny tokony hanaovana ny autoroute satria iarahantsika mahita ny etany RN2 ny fahavitany 80 kilometra sy ny tsy fahavitany a eo amin'ny lafi ny samihafa efa nazavain'ny filoham-pirenena amiko a ny zavatra tena important dia mifanomboana ilay asa dia efa manomboka io ny asa dia ngamba ntsika kosa ny tokony hanosika zay avitan'ilay izy aingany e fa maninona ntsika no hitarika foana any amin'ny zavatra hoe irina amin'ny zavatra ratsy foana lay firenena aloha misy ny sasany dia tena maniry mihitsy a ny tsy avitany io autoroute io inona moa zany nytiatsika atongavanao anatin'izay ka zay no ohatra mametra-pantaniana ihany ny tena hoe tena fitiava-tandrazana ve zany olona miteny an'izany zavatra zany a hoe anao anao autoroute a dia ny sasa mitarika hoe ajanona io a tsy tokony ho vita io autoroute io zany amiko tsy tokony toetsaina hipetraka akory na hoe teny apetraka fa tokony homena tosika ary ny filoham-pirenena ary za mampandraraha zay mandohetra ara-dalàna dia
tena mangataka mihitsy ary tena tokony ho ataon'ny firenena fitondrana mihitsy ny havitana ny autoroute io satria mijaly ny mpampiasa ny RN2. Mijaly ny mpampiasa ny RN2 ary izany tokony iarahana mitovy hevitra fa tsy andeha hitarika an'izay zavatra atao rehetrehetra dia irina mihitsy hoe tsy ho tanteraka ilay izy. Kasika an'ilay hoe vola 300 miliard, eniko tokoa ilay 300 miliard iny dia amma mpandraran-tena moa za koa manana presse ataonay anivon'ny groupy dia mba napaka renseignement ny mpiara-miasa amiko hoe andana hoe mba anontanio any amin'ny ministère en travaux publics any sy ministère en finance hoe tena efa nandoa vola marina ve 300 milliard marina ve le egyptiana ireo satria raha tena marina zany a dia ohatrany tena anahirana tokoa hoe ahoana ny 300 milliard ny voaray a nefa ny tsy dia mbola lasa lavitra loatra ilay lalina natao dia rehefa nilaka nanady ady ny ekipa tato amiko a dia lainga tsy misy na ariary ary nalota amin'ireo egyptiana ireo amin'izao tsika amin'ny teny izao tsy nisy na ariary ary izay ny renseignement azoko avy any amin'ireo mpiara-miasa amiko atao amin'nivon'ny fanaovan-gazety. Mety misy dia mety nisy sorabola tany hoany tao anatin'ny budgetny etat malgasy hoe 300 miliard no mety sorabola homanina ao déblokena amin'ny autoroute io ao anatin'ny fotoana maro samihafa zany satria zany koa tsy ho possible hoe déblokena fotsiny amin'izao hoe eo ne misy pitsopitso ny famoahana volam-panjakana fa tsy hoe rehefa hoe tononona hoe avoainy zao dia mivoaka ho azy io misy pitsopitsony io ka zay aloha dia afaka amin'ny certifia satria ny olona nirahako tena nahita ny olona responsable mitantana zany ministère zany a natao ministère en travaux publics na ministère en finance ny laza fa hoe tsy nisy amin'izao tsika amin'ny teny izao na ray mbilanja raha nivoaka tao. Andriamatoa Mahavatomanga, atao hoe misy dia tananao ny amin'ny fanomezana ny marché an'ireo egyptiana ireo indray no manome kota any aminao, aiza hoe zany ny famarinan'izay resabe nandeha tao anatin'ny tambazotra zany teo eo? Ndresabe ve moa avarianantsika? Misy foana ndresabe. Atsara foana ihany no manome fanazana. Fa valiko ianao hoe tsisy dia tanako a fa ohatran'ny olona rehetra manana relation satria mpandrarany tena za koa misehatra eo amin'ny lafin'ny BTP raha pitso izy raha nome marché a dia raisiko raha ohatra ka mifanaraka amin'ny prix izay atolotra amin'ny prix fa amin'izao aloha sady tsy miara-miasa amin'ireo egyptiana ireo tsy manao travaux de sous-traitance no mbola tsisy fifandraisana arakasa aloha hatramin'izao hoe amin'io asana autoroute io fa raha pitso raha mi-contacté ary zareo ka mitady sous-traitant na mitady asa zay eo amin'ny compétence zay ananako iza no anery ahy tsy hahafahako manao an'izany zany eo amin'ny sehatry ny fandrarany ndrambava fotsiny andriamatoa PDG makasika ny madaray hoe amin'izao fotoana izao ohatrany ahoana ny position anao ao anatin'ity orinasa ity a taoariana ndeha nyresaka maro samihafa ny mpamatsy vola iraisam-pireneny ireny a ary angataka prévision kely aminao hoe androanytsika amin'ny resaka io a misaraka ve ny patrimoine ny madaray a sy ny exploitation samy tambatra tompoko makasika amin'ny patrimoine manokana marina ve ny filazana fa ianao no mijere an'izay a raha ohatra ka tsia izavinareo no associe ao anatin'ilay patrimoine ho an'ny tena ataontsika hoe mangarahara marina raha sitraka tompoko ny madaray a dia concessionnaire ny RNCFM taloha ny fanjakana zany zany hoe délégué ny fanjakana aminy a ny gestion ny patrimoine ny exploitation a ny chemin de fer tana Tamatavy tana Antsirabe tana Ambatondrazaka gestion ny patrimoine sy gestion ny exploitation commerciale sinsisa amy madaray zany no migere tsy tompony madaray fa concessionnaire donc ny tompony patrimoine madaray dia ny fanjakana irery any fa ny madaray kosa
afaka mampanofa ireo patrimoine ireo izay ka misy be dia be any na tamin'ny fotoanan'ny androko tsy mbola tao ara dia efa be dia be ny station service ny orinasa isan-karazany manofa amin'ny Madaray fa tsy manofa ny tanyny Madaray na ny patrimoine Madaray izay izy ny concessionnaire ao anatin'ilay izy manofa fa tsy tompony fa tsy tompony amin'ireo sehatra rehetrarehetra mihitsy amin'ireo sehatra rehetrehetra eny ary tompilasy toko vavy eny ary izy miralasy andriamatoa mamiravatomanga izay no entsika mamarana ny fandarana manokana amin'izao takariva izao adindro sasany mahery isika no nitafatafa teto entsika marana anazy andriamatoa filoha talea jeneraly ny vondrona sodiata mamiravatomanga inona no afatra entinao ary amin'izao takariva izao anatin'izao fandarana manokana izao Ny afatra angamba dia hoe mitodika amin'ireo mpandraranamana ny tenako tokony hipetraka amin'ny resaka fandrarana ny mpandrara ary tokony hifanometana ntsika indrindraindrindra tsika malagasy eo amin'ny sehatry ny fandrarana tokony hisy ny firaisakina fa ny tenana izao a dia anisany sahako milaza amin'izany hoe victime ny resaka diabolisation matetika ary somary malahelo ary ianao hoe mbola misy malagasy ray raha amin'ny tena ve eto amin'ity tany hipetrahantsika ity no dia tsisy mijoro miaro ny samy malagasy a amin'ireny diabolisation atao amin'ny tena naina ny olona samy hafa ireny a amin'ny mampandrarahany tena fa rehefa ny vahiny hitanareo a betsaka amin'ny vahiny eto no miriri manao izay ataony aloha izy a fa mametraka koa izy ho an'ny firenentsika za tsy sarotony mihitsy amin'ny vahiny izay mandraraha eto a fa ny mampalelo dia tsika malagasy ihany no mitarika atsika hidina ao le fiteny hoe ory avamanana ka za zany mitodika aminareo mpandraraha malagasy namana oka mba iova ny fijery iova ny fijery a mba hifanometanana ny samy mpandraraha malagasy ary za koa eto mitodika amin'ny mpandraraha izay voisontrotra fa anao fitetezam-paritra atoato fitetezam-paritra izay ataoko a dia hifampizaratraika efa amin'ny toerana misy ny tenako izao satria telo amby telopolo taona nandrarana zany a experiensa lehibe zany ampanetretena ny ilazana zany experiensa lehibe zany a ifampizarako aminareo mpandraraha zay tanora reo mbola misontotra na reo efa navita experiensa koa tsy maninona fa ho ataoko zay fitetezam-paritra zay a amin'ny fotoana mahamety azy ao ampandrenesiko amin'ny facebookko isy organisation apetraka ary ifampizara ifanampy amin'ireo mpandraraha malagasy namana izarany traika efa zay mba nomeny andriamanitra ana eto amin'ny toerana zay misy ah dia mitodika aminareo mpandraraha malagasy azakivinareo mila manana fahasahiana mila manana fanetretena mila manana finiavana mila manana vina ny fandrarana ary misy risika be dia be tsy maintsy raisina ao anatin'izany ifampizara aminareo amin'izany a ary mananinareo fahatokisana fa rehefa manao amin'ny fonareo a tsy maintsy misy valiny foana iny na hoelana ho aingana dia izay ngamba ny amaranako azy a mitodika amin'ireo mpandraraha manokana zany hoe ho avy ny tenako anao tourne ary ifampizaran'izay ary anampy amin'izay tratrako a ho an'ireo mpandraraha namana vo misonotra sy ireo maniry an'izany koa ary afaka koa izy ireo mandra-pa vita an'izany programana tourne zany afaka manatona atao amin'ny any amin'ny braoako a amin'ny fotoana zay mampety andrareo manatona izy a misy olona afaka mandray andrareo aty amiko a mba raha te hifampizara na hoe te hifanantona amiko manokana misokatra ho an'izany tenanay ary tena makahery anareo mpandraraha namana fa mafy ny ainatsika atao anatin'ity crise iraisam-pirenena ity ary zay ny ilaina fanohanana zay ny ilaina fanohanana mba tsy horebirebeniny reto olona sasany reto manahirany fa zay ngamba ny afatra fa dia misaotra anareo telomenada misaotra ny teknisiana
Misaotra anareo nanaraka an'izao fandaharana izao somary lavalava moa fa ilaina ihany koa ilay fanazavana izay tokony atao dia misaotra indrindra tompoko fantanina e satria PDG mba tiako valianao mahintsy a efa tao anatin'izao fitondrana raha tsy hoely izao efa nisy fotoana ve ianao nanatrika conseil des ministres eny satria tsia kasiraka tompoko izay no entintsika mamahana ny fandarana manokana tamin'izao takariva izao a amafisina ny fankasitrahana ho anao Andriamatoa Filoha talia jeneraly ny vondrona sôdiaty izay nanaiky ny fanasanay telomenada tamin'izao mivahiny tamin'izao fandarana manokana izao isaona ihany ko i Abraham Razafa avao amin'ny TV Plus Madagasikara sy Gascara Fensoa avao amin'ny Real TV izay nanatotosan'izao fandarana izao naraka tamiko a ianareo ihany ko ary toko lasy tobovady isaona naharitra izany hatramin'ny farany mandrapitafa mandrapeo ny indray ary veloma tompoko.